Fitsarana sy ny tontolony ary koa mahafantatra ny paikady isan-karazany izay mandeha eny anivon'ny fitsarana manatanteraka ny varavarana misokatra eo amin'ny lapan'ny tanànan'Antananarivo izay mazava ho azy eto an-drenivohitra ny minisiteran'ny fitsarana amin'izay tetikasa izay izay iarahany amin'ilay atao hoe PAJMA na ny Projet d'appui à la justice malagasy Izay vatsian'ny AFD na ny Agence Française de Développement vola izany izay efa nanomboka omaly moa ity hetsika ity. Eo amin'ny tontolon'ny politika no hanohizantsika ny fampahalalam-baovao somary mafapana ihany ny fanehoan-kevitra eo amin'izay resaka politika izay amin'izao fotoana izao eny Tsimbazaza eny, eny ihany koa moa no lapan'ny demokrasia satria manomboka sahady izay atao hoe tsy fitovizan-kevitra sy fihantsian-kevitra izay raha ny zava-misy amin'izao fotoana izao no jerena satria dia manomboka samy maneho hevitra izy ireo manoloana ny fandraisana andraikitry ny solombavambahoaka satria dia ao no milaza fa tokony ho solombavambahoakan'i Madagasikara ny solombavambahoaka afaka manatanteraka tatitra amin'izay rehetra tiany hanaovana an'izany tatitra izany rehefa eto Madagasikara misy anefa ny mitsipaka avy hatrany izany hoe Tany amin'ny toerana iray ianao no fidiana ho solombavambahoaka ary dia any ianao no tokony hanao tatitra. Raha tsiahivintsika ny tantara dia isan'ny efa olana iray nipetraka teto Madagasikara io satria ny taona ny tsy hoe ny taona moa izany fa tamin'ny faramparan'ny fitondrana ingahy Hery Rajaonarimampianina filoha teo aloha dia nanao ny fangatahana ny solombavambahoaka 73 fa hanao tatitra ho an'ny vahoaka Asa aloha hoe manana solombavambahoaka 73 tokoa Antananarivo renivohitra ary izay zavatra izay no nisian'ny olana tamin'izany fotoana izany ary dia izao miteraka olana izao sahady, tsara aloha ny mandamina izany dieny ny aty am-piandohana. Hivadika eo amin'ny resaka kolontsaina isika, andiany faha-11 ny festival Somaro izay hotanterahana any Anosibe any manomboka ny fito hatramin'ny 11 ny volana aogositra 2024 ity no hanatanterahana izany ao Anosibe El Ville ao. Ao amin'ilay atao hoe Place Principale Damody Voanio no hanatanterahana izany ao Anosibe ao. Maro be ny mpanakanto avy eto an-toerana sy avy any ivelany ho avy amin'izany hetsika izany izay antenain'ny mpikarakara fa tena hasarika mpizahatany tokoa izany fandehanana any amin'ny festival Somaro izany. Izy rahateo dia nilaza fa tsy Somaro ny Somaro raha tsy misy ny mpanakanto vahiny handray anjara amin'ity hetsika ity. Hanakatonantsika ny fampahalalam-baovao amin'ity maraina ity dia mazava ho azy fa any amin'ny tontolon'ny fanatanjahantena hiresaka mahakasika ny baolina kitra isika. Na dia mbola azo atao hoe fotoana lavalava ara no hiatrehan'ny Barea-n'i Madagasikara, ekipam-pirenena malagasy, ny lalao fifanintsanana ho an'ny Can 2025 dia efa manomboka mitily ireo mpilalao izay mety handrafitra izany ny mpanazatra, ny staff teknika eo anivon'ny Federasiona malagasin'ny baolina kitra fa na izany ary ny rehetra koa dia manara-maso ny mpilalao amin'izany tokony hiatrika sy hisalotra ny akanjon'ny ekipam-pirenena amin'izany Can izany. Ny zavatra hita tokoa mantsy dia toa maromaro ny mpilalao izay voaantso nandritra ny andro roa fifanintsanana ho an'ny amboara eran-tany ny baolina kitra teo no tsy ao anatin'ny heriny aloha amin'izao fotoana izao raha izay. Faharoa, eo ihany koa ny tsy fisiana club izay hilalaovan'izy ireo. Nisy ny fanehoan-kevitra nataon'ny mpanazatra tamina fampahalalam-baovao iray fa tsy afaky ny hiantso mpilalao Tsy ao anatin'ny lalao izany hoe tsy manana an'ilay tanjaky ny lalao, rariny ny mpanazatra raha mandray an'izay fepetra izay satria vokatra no ilaina, tsika rahateo dia tonga amin'ilay fitenenana hoe tsy mahazo manao hadisoana ho amin'ireo lalao roa voalohany ho an'ny fifanintsanana ny can 2025 ireo, inoana sy antenaina fa mpilalao ao anatin'ny heriny tanteraka no handrafitra ny Barea ekipam-pirenena malagasy amin'izany fifanintsanana ho an'ny Can 2025 izany. Tompokolahy sy tompokovavy, ankasitrahako anao nanaraka hatramin'ny farany ny fampahalalam-baovao voalohany teto amin'ny RDJ tamin'ity maraina ity. Mialohan'ny nisarahana dia indro ny tenin'ny fiainana omeko antsika rehetra ao amin'ny Jaona faha 14 tap andininy faha 27 tapany by izay efa mahazatra antsika rehetra tokoa no mahaheno izany ary ho tanteraka amintsika rehetra anie fiadanana no avelako anareo Ny fiadanako no omeko anareo samy ho tahin'Andriamanitra. Seria humm leo be a. Rivo a! Rivo a! Rivo! Rivo! Rivo-baovao! Tsy rivotra fotsiny ve zany? Rivo-baovao! mandeha le micro to. Ah, mandeha le izy. Mbola averina eto ny fampahalalam-baovao amin'ny 10 a, Ah. 1 a, amin'ny 4. Ah. Ho an'ny androany manokana, amin'ny 4 ora no mijanona izay fampahalalam-baovao izay a. Mba loatra mba. Nahitam-bokany a ny resaka caméra de surveillance mipetraka eny amin'ny arabe a, satria Tratra le fiara? Tsy hita eo le fiara. Nilaza le fiara fa nijanona taiza ho aiza ianao nijanona hoe eto. Eto? Ay. Tamin'ny firy ka hatramin'ny firy ianao mijanona eto? Dia miteny le bandy hoe tamin'ny 10 hatramin'ny 12 aho mijanona eto. Dia rehefa jerena zany ny any amin'ny centrale an'io caméra amin'ny arabe io an, tsy hita eo le izy. Fa ry zareo le niresaka teo le niteny hoe teto, le polisy sy ilay chauffeur miteny hoe teto teo an, no hita farany hoe teto. Dia jerena amin'izay, ireo zao tsika sy ianao ara le tamin'le fotoana le tsika nakany teo hoe teto isika. Hitanao io sa tsy hitanao hoe eto zao tsika, io ireo zao tsika sy ianao hoe hita. Fa dia dikan'izany, ilay gony Misokatra ny anankiroa nentina avy any fanadihadiana. Ambatondrazaka dia tsy inona akory aho fa aluminium. Ny ankamaroan'ilay aluminium tao anatiny ao dia ilay kanety, kanetina jus, kanetina bière, le efa nikapokapohana ho tsetsenana any ireny ho alefa ho alefa ho any Antsirabe izay misy mividy an'ilay izy. Dia nanjavona izany ireo entana ireo, nangalatra izany ilay chauffeur sy ilay namana Mpanao gazety. filaminana. Polisy. Ya. Azafady, tsisy dia. Fa mino mino sy matoky izany, izay ny finoana aloha hoe ho tratra ihany koa ilay nandona an'ilay ankizy vavy. Mba tsy Tena hahita toro mampalahelo mihitsy ilay izy, tena izy. mampalahelo ilay izy. Za zany tena matoky hoe matoky ny mpanao fanadihadiana hoe fotoana fotoana ohatran'izao hanaporofoanareo an fa tena Ny iray tafiditra ao faharoa tantaraiko anatin'ny. anareo mahakasika ny caméra de surveillance koa dia toy izao, teo amin'ny digue ny eo manelanelana ny Andranomena sy Maki io dia nisy rangahy nitondra moto izay voadonan'ny fiara, accident, amin'ny alina dia mipitika ery ambonin'le digue le somary miakatra iny dia nitsoaka ilay fiara nandona azy. Ny fiara nanaraka taty aoriana kosa tonga dia nibata an'ilay rangahy makany amin'ny HGRA. Dia le fiara Eo tato aloha, aoriana eo no aloha, tratra. eo aloha. Ah. Ny tena loza amin'Antambo ary mahatonga ny olona tsy manampy intsony, le io fiara nitondra io rehefa avy eo no azon'ny Ka iny no fanadihadiana Zay. zava-doza Iny no mihitsy. notorian'ny fianakaviana Ah, hoe zay. nandona azy. Zay no Zay tena le Oharina zay kely le zany zavatra mila fahamailoana ao anatin'ny asan'ny Mpitandro OPJ, filaminana. ny officier police judiciaire izay mitondra ny enquête amin'io zavatra io. Fa Mila fahamailoana nanana. be satria tsy maintsy, vetivety fotsiny Honora, tsy maintsy manao an'ilay hoe enquête, fanadihadiana lalina izy ahafahany Hoverenako ilay mahita zavatra tenenin'i Eric rehefa avy eo. an'izay zavatra izay. Hitanao an, notorian'ilay fianakavian'ilay olona voadona tamin'ny moto, voadonan'ilay mo- voadonan'ny fiara ilay moto an, ilay fiara Fiara nanatitra. nanatitra tany. Ary ny ao amin'ny HGRA rehefa manatitra ahy ianao tsy tonga dia hoe io misy olona marary hitanay teo amin'ny arabe tompoko voadona dia nentinay aty ka dia andeha izay. Tsy avelany mandeha ianao. Mbola ho raisiny ny mombamomba anao izay nanatitra an'io olona io. Fa nanana kosa saina natsilo ilay OPJ ka nangataka dia nangataka tamin'ny karana tompon'ny trano fivarotam-be any digue inona digue moa zany Godala, Godala teo fotsiny e. Jumbo Jumbo digue. Allo le jitonona. Anao aza miteniteny an'iny. Allo le jitonona. Tsy mety amin'ny lokonao ilay Tsy izy. mety. Dia nangataka izy satria nisy caméra de surveillance tam mbola tsy le an'ny polisy an. Mangatsiaka. Mbola caméra mbola tsy an'ny polisy. Oka aloha anao raha. Aza manao an'izany hono ianao fa tsy mety amin'ny lokonao ilay izy. Tsy mety. Afrikana bobo. Afrikana varira. Afrikana varira. Ye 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 ye. Amina milliard anie letry izany olona tenenin'lisa zany e. Dia nangataka tamin'ny tompon'ny orinasa ary ilay officier teneninao teo hoe mba hijerenay tompoko a tamin'ny datin'izao fa iza amin'ireto no mahatazana ery amin'ny arabe. Dia niteny ny karana be tompon'ny orinasa hoe hiditra ity caméra numéro quatre ity ohatra no mahita an'io dia nijerena tonga dia hita tao tokoa fa nodomina rav quatre. ilay moto. Dia niraviravy tanana izy. Dia izy nitsoaka, dia nalainy noentin'ilay 504 familial ilay olona voadona ireo avy eo. As, nalaina satria amin'ny maha officier de police azy dia nahazo alalana izy izany hoe hanao copie an'iny hoentina nantsoina ny fianakaviana mijery hoe io ara fa tsy ilay tomobile torinareo no nandona ny havanareo fa iny fiara fotsifotsy iny mandona azy iny boum pitika ary dia mitsoaka izy. Ny ny ohatran'le anankiray le Dia le mibata io le hitako. le vao haingana vao haingana dia ilay polisy no nijery sy nitsirika an'ilay fiara maso fotsiny dia hoe dia hoy izy le polisy hoe Tsia. possible satria raha nidomina tamin'ilay moto sy nisy olona neny teo ambonin'ilay anona tsy maintsy pepo ilay Tsy fiara maintsy pepo ilay fiara. ary tsy ho vita vetivety izany iny dia dia izay. Satria izy nanatitra avy eo. Ah, tohizo ny niafaran'ilay izy honorable. Niafaran'ilay izy izany dia hoe afaka madiodio a le Le nitoriana tamin'ny le torina voalohany. le hoe Fa Verina amin'ny tenin'i Eric amin'izay. Samborina kosa le tena nanao azy. Mbola notadiavina satria ilay izy a fiara mandalo ohatr'izao, tsisy sary moa tsika, fiara mandalo ohatr'izao no jerena hita ny tazan'ny camera avy aty a, tsy hita izay numéro, tsy hita mihitsy numéro-ny ka, satria rehefa miala mankato izy dia any hors champ, hoy izy izahay mpilalao vidéo Hors champ. Dia mahasosotra. Entrée de champ ny ahy tsisy tsy hitako. Ny mahasosotra amin'ilay izy rehefa avy eo lasa tsy mazoto intsony ny olona. Zay no Lasa tsy iverenana. mazoto. Tsy mazoto manao inona moa Zay zany nge le tsy Tsy mahatonga mazoto an'le olona handray andraikitra Ay. hitondra olona. Fifanampiana izany. Ah, inona cause teo Mijanona fa tsy mihitsy maharaka ary mihitsy, inona cause teo io. fa tsy maharaka mihitsy. Maharaka ianao satria zao eo dia voadona teo ilay zazakely eo amin'ny bypass a, sakana ny tôbila. Mba eto any amin'ny HG raha ty aa miala tsiny tsy Ô andro zalahy, zay mbola fa misy milay zavatra kosa aleha. le samy makany misatroka daholo de le mpanao gazety kely anakiroa aty amin'ny sisiny aty le Ka mampalahelo. manjary simba ny volonareo sy ny lohanareo. Kay hono laresa very lahy tsy mifoha tamin'ny roa maraina nanamboatra an'io volo izy manao Ny ny resaka ampiako amin'ilay ankizy fotsiny hoe ny fiarahamonina, ny fiarahamonina sy Tsisy fifamarafarana ny mety fiantsoana hitondra. azy an. Tokony fifanarahana hatrany am-boalohany io dia rehefa mandeha am-pitiavana sy am-pahendrena sy am-pahamarinana ny zavatra rehetra, tsy misy mitranga loatra io olana io. Fa inona zavatra mitranga? Ny mitondra ny tomobile indraindray diso dia mitsoaka, ny olona voadona, indraindray manararaotra fa satria ohatran'ny anay izao ny akaiky anay dia efa nanaovan'ny olona cinéma teny Ambodimita, Andranomena, izay tonga tonga dia efa ny show mihitsy no nalefa ny fananihina teo dia nanahirana be satria efa manomboka ilay olona tsy mahalala manomboka manatona, amboary e! amboary e! izao kosa ve ry madama dia mety izao, manahirana izay Show? zavatra izay. Show? Aa misy so so hoe alefa eo am para brise. So Misy atsipy. misy i Aa tonton a, balancena tonton dia alefa eo am para brise. Tonton a, Ahoana izay? misy miteny eto hoe mba mangataka fanazavana hoe ahoana ny dingana atao a ahazoana lalana hijery amina hoe caméra de Ny polisy ihany no surveillance manao eny amin'ny ny. arabe. Polisy ny tompo. Misy Amin'izay. Mangataka izy ange amin'ilay polisy e. Tsotra kely ilay izy Azao a. fa dia zay ataoko Tsotra. sujet, ataoko lohahevitra Dia mihitsy zay manaraka rehefa an'izay hoe amin'ny mandeha alatsinainy. daholo ve hono ireny sa ny Tsotra sasantsasany ilay izy ihany? dia Hatreto zao, aloha, zao ny fanaovana hatreto aloha anazy. mbola mandeha daholo ireo. Manao Hatreto. fitoriana any amin'ny polisy ianao a, dia ny polisy no mangataka Kopa-tanana Pasitera Herimanitra. réquisition moa filazana izany, makany amin'ny tribonaly. Za aloha zany mahita hoe raha fampitahorana olona izy an, possible, fa raha aty amin'ny résultat kosa, miala tsiny aminareo mpitandro filaminana, afaka miakatra rivotra ianareo aloha mi-justifier an'ilay investissement an'ilay caméra e, Averiko afaka izy teo miakatra aloha. koa ny commune dia mba manazava hoe zao ny rentabilité tadiavina, Azafady tena Herilaharana. Averiko farany ilay izy teo. Za tsy miteny hoe esory Azafady a. aloha Eric a. Ho antsika izay mihaino radio any an-trano a, ato anaty trano malalaka be izahay a, izay mahatonga an'io manahy koa tompoko azafady a, fa tsy hoe akory hoe Eny e, misy tsy fantany fetezana izany e. ara-teknika. Fantany izany fa. Tsy fantany izy mandeha sms aty amiko aty izy manako be nareo. AS Monaco moa mbola misy e. Averiko le izy teo a, satria matoa le olona manontany de mila valiny a, de zava-dehibe le valiny. Le valiny a tsotra, rehefa manao fitoriana ianao de raha hangataka hoe jereo ary le caméra io any amin'ny polisy a, de ny polisy a mbola mandefa taratasy any Tsy amin'ny maintsy. tribonaly a, de ny tribonaly no manome alalana vao afaka manao réquisition Tsy maintsy ny ny fampanoavana polisy. no Ein, fa manome an'izay ny Atao fampanoavana famadihana ihany le olona zay maty le ny efa-rany zay vao mivoaka zany ko. Ah, Na vetivety izany le izy ara ka. ka, azo atao, azo tanterahana Vetivety kely izany le izy ka. ka. Ah, Vetivety any tiako kely le tenenana izy laisany, fa. manaiky an'izany procédure rehetra zany aho. Zany ny procédure sur papier, zany ny procédure administrative légale. Fa efa nisy ve tena vokatra azo ka proportionnel amin'ilay investissement nahatonga ny filaminana ara-pifamoivoizana sy fifandoman'olona teto amintsika. Dia hoy aho hoe, toute proportion gardée a, ny éléphant blanc a dia vola be dia be laniana fa ny rentabilité kely. Fiarahamonina hilamina anefa no tena tadiavina, noho izany tongava aty mba omena hevitra hoe ty misy un milliard aleo ilay izy hividianana haranjono toy izay hi-importer-na trondro anaty boaty. Mankasitraka Prince amin'ny firariantsoa Mandeha Prince. daholo a, mandeha daholo ilay izy a. Coucou Tiana sy Rado any a Grand Puy mijery mivantana. Inona ianareo? Ny zavatra mahafinaritra fotsiny a dia rehefa mamaly ny polisy satria efa nataontsika tany amin'ny tamintsika tary amin'ny radio ity zavatra ity a efa nisy maro ny vokatra azo na resaka site mahery fotsiny arany misy site mahery amina toerana anankiray a Ee, Site za efa mahery. naheno efa naheno tamin'ny polisy efa Izy nisy kosa aloha raha wayaka tamin'ny caméra fampitahorana de dia surveillance. tokony efficace izy amin'ny fampitahorana e. Tena Olo ty aza tratra. aza mikasikasika fitomberam-behivavy eo fa mandeha mivantana ange e, ohatra. Izy zany. Tratra Ny site tratra mahery ilay izy tratra fa le teo Anosibe zao tratra. Ary la site na Luc. Site Luc. Mahery. Talohan'ny zareo Site asiana na zareo Goth. collant dia lasa tsy Ah, eto fantatra amin'ity ilay toerana izy. ity amin'ny Manina? faran'ny volana aogositra. Asiany collant. Ay. Ary efa mamaky anina ireny. Ny antso an-tariby mivantana tsy misy androany a, Eh. satria Fa fanontaniana mivantana eto Afaka no miantsoantso eo nareo avy any. tsy misy. Hay ve nisy indray hono e, Misy. nisy indray. Hay misy. Misy indray Asiana tafiditra indray avy any asiana Analakely téléphone zany. ihany. Mankasitraka. Miditra Hay avy any ve. Analakely ianareo dia mitsapa. Stéphanie avy aty. Avy eto mihitsy. Eny Kopatanana ho ary e. an'i Firakotony Irainy a, dia kopatanana ho an'i Patrick a, dia ry Hery, ry Zokely. Hay, hakanao an'izany e! Androany ny anniversaire-n'ny RDJ dia mandeha manokana any amin'ilay zanako vavy faharoa ny saiko satria dia mitovy anniversaire amin'ny RDJ izy a. Raimbozy tompoko mijery sarina Arahabaina voasary. Maeva, arahabaina Maeva Joyeux dia mirary anniversaire soa, cousin. mirary soa anao. Ie, arahabaina Teo ny kely. vaovao moa tsy fantatra raha ny resaka Bandekama aloha izany fa za lesy mitsangam-bolo mihitsy tamin'ny alina nahita an'le centrale électrique an'i Tamatave nirehitra Omaly le izy teo. iny efa voaresaka ny mahakasika an'iny za moa efa Le le niteny. sary le nirehitra tao anatiny ve efa afakomaly? Afakomaly Efa iny. afakomaly iny. Eeh. Nirehitra le teo ivelany Ohatry a. ny fil Dia zay tonga no tany nirehitra voalohany. Bekarama a. Tonga tany Dia. Bekarama dia nandamindamina teo izy a. Dia vao lasa izy dia nirehitra le tao anatiny. Koa Tsy hoe tena atolotra coïncidence zany fa tsy hoe inona akory Ah, a. coïncidence le. Fa Io zao le ny zavatra teneniko a. mahatsikaiky anaty anatin'le izy, ohatran'ny nampiasa an'le ohatran'ny misy tôbila may ireny le olona, ohatran'ny naka fasika tamin'ny seau dia ohatran'ny natsipy dia Ka ze ohatran'ny naka. zay rehetra azo amonjena aloha amonjena daholo amina fotoana ohatran'ireny. Hay, dia mametraka izay eto amin'ny lafiny teknika sy Fa ny misy lafiny manontany aty amin'ny. Ah, ahoana kosa aloha tsisy zavatra homanina kosa aloha, zay kosa aloha dia sarcastique Erika. foana a, ahoana no tsisy zavatra ngeza be homanina hamonoana ny afo Amin'ny anatina toerana sahala transfo amin'ireny. be anankiray Coucou any Prince Jirama. Rabe a. Ah. Tena hitanareo kosa ireny Marina le izany. fasika ireny e. Marina izany. Tany amin'ny lalam-pasika Coucou iny ny akeko anjara fa Mba aza volamena adino lesy fa tsy Erika nahafaty rehefa an'ilay izy avy ity le fasika. eo. Parcelle 22. Erika, le kiné lesy raha avy eo fa tena mijaly be le tanako a. Ah, misy fanontaniana lesy ity Rainibozy a. Inona lesy e? Hoe azo toriana ve hono a ilay olona mandà tsy mety hitondra an'ilay olona accidenté eny Raha an-dalana nisy ireny? nahita. Tena Raha nisy nahita. Aa misy olona be dia be nge mijery fa mandà izy aa tsy afaka hitondra an'io izay hozy Dia izy fa azo zay ka. maika. Zany le Non ataon'ny lalàna assistance hoe zany e. non Non assistance assistance. personne en En danger. danger. Yeah, non assistance personne Personne en danger. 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 Mazava fa mpiaraka amin'ny Maki Zany ity e, zany. mpiaraka amin'ny Maki de Madagascar. Je t'aime. Nareo aza mba atao ohatran'io. Zay tsy zay tsy zay Non tsy assistance miraharaha. personne en danger. Eo antsika rehetra mijery kosa aloha na dia mbola mety efa nisy présentation teo, ty a le hoe bandy akama, ty le hoe manao vaovao any a, zay. Dia io manaraka io a Eric a, dia manaraka an'io a i Rainibozy, dia ein, dia i Larissa ary amin'ny sisiny ry. Dia God, dia Gottlieb le misy orona ohatran'i Michael Jackson io. Yahoo! Fadika volant droite amin'izany aloha ty e! Ya, zay zany, azo toriana zany reny olona Azo ireny. toriana. Ye, i i Fa Vandekama ny sy olona tsy Larissa mankalaky anao amin'ny mitory fotoanan'ny an'ireny. vaovao a, dia inversement proportionnel ny pilosité hozy ny fiteny a, izany hoe le very tary amin'i Bandekama ao amin'i Larissa daholo. Alohan'ny nidirana an'Ankazobe a, Nisy accident Teny na ragoty koa zany minibus. tsisy afa-tsy zany no resaka. Mangihy teny. Nisy accident na minibus a. Amizao? Za ve nitondra tôbila? Amizao? Dia elah ny tao anatiny ko. Isika hiverina avy any Majunga, le tôbila mitsirara eo a, itsika no tonga voalohany eo a, entintsika ilay olona maratra. Hay Mahery be le misy izy ka. fofony mahery ve le ran'olona e? Hay mahery be satria le Raha tantaraina izany an, somary ohatran'ny mahasosotra ihany fa loaka ny tendan'ilay bandy an, dia eo aminà izy an no Dia mipetraka vary ny tongony. Tena grave an, dia t-shirt le t-shirt ana THB ireny no Napetraka eo. natao teo Ty kosa aloha amin'le misy zavatra anankiray diso ve le olona ry zalahy? Accidenté le, efa tantara efa ela be ty a, Tsy maninona. accidenté le camion tany Ankazomiriotra, any amin'ny lalam-pirenena fahefatra amby telopolo zany. Roaplanina anie ny mpianjera any Ein, le de zao bandikana. le zavatra nisy, ie. Nivoaka avy tao anatin'ilay camion efa accidenté ilay bandy nisy vy nitsatoka teto dia nivoaka teto. Mbola nitsangana ilay bandy fa ilay olona saika hamonjy vao nahita an'iny dia torana ny anankiray nitsoaka. Inona izany raha ny Inona tena izany izy a? mbola ho thrill ihany izany ny olona Dia mitsoka torana iny e. Na na vy a, na zavatra maranitra na Non antsy no assistance mitsatoka au film d'horreur dia zany. tsy alana. Zay. Ka zay mihitsy ny tenin'le Tsy alana tonga ilay izy. namonjy hoe tsy kitihana io raha tsy any amin'ny hopitaly. Elah Aleo aza ny dokotera no. aza mijanonjanona eo amin'ny eo amin'ny Hoe urgence tsisy eo amin'ny tonona zany. HGRA eo elah. Tsisy Tsy tonona. alana ein, tsy Ah. alana fa avela Misy eo ilay bandy izy. mivoaka avy any anaty taxi avy any. Misy takelakazo ao ambanin'ny tongony. Fa tsy hitako tsara ilay izy fa manomboka nanakaiky amin'izay misy fantsika misy fantsika ilay pointe sang lava be io nivoaka ety amin'ny tampony. Ary raha pelaka miraikitra dia ary raha Maninona pelaka raha tonga dia miraikitra dia tsoahana torana tany? ity. Inona? Tsy azo. A? I Honora. Pelaka miraikitra dia Ah, torana dia raha azo sintonina aloha. raha raha any Resaka an'izany aloha lisa. azo tsoahana Ein. fa raha aty amin'ny vatana Vatana izy tsy dia azo tsy tsoahana tsoahana. ein. Miresaka an'izany lisa le hoe aza mankeo amin'ny HGRA le resaka, miala tsiny amin'izay misakafo sy hanana rà amin'izao a, Misy fa sakafo ny ery aoriana. ba- ny baptême-ko tamin'io resaka rà io dia tamin'ny 2009. Dia efa tao Tady, fantako izay daty izay, Eh, fantako tamin'ny izay, sivy, fantako izay. satria nony efa tapitra le série ana Rafale, dia ny mpanao gazety teo voalohany sur terrain teo nijery nanisaka an'le olona tamin'ny tongotra ohatry hoe ty koa maty. Sahan'lah hanitsaka olona amin'ny tongotra. Tsy possible tsony rangaha ty no Manakisaka mikitika azy an'le amin'ny olona tanana. amin'ny tanana. Fa manina? Hein? Manjary Satria le tavela eo ny olona efa empreinte-n'lah. mitsara- Dia tratran'ny ADN ny elah afaka empreinte 20 aloha, ay taona. zay tany zany ny zavatra natahoranay. Tsy eto tsisy mbola Faharoa, misy empreinte zany eto. faharoa tena le hoe tsy possible le hoe mbola hijery an'ity velona. Ny croix Nitsangana rouge mafimafy kely teo ah amin'ny tena anana natosika izy ireo tamin'ny mbola tongotra mamaly. ohatr'izao tiako Larissa tena tsy mahazo miteny fa mbola raikitra kely balitika tamin'izany. Mbola nisy ramatoa Mbola mety tany anankiray amin'ny mbola Moa ary tadidiko Larissa mihitsy tamin'izany e. mpanao gazety roalahy zay sendra anazy a, mbola niantso le ramatoa hoe vonjeo ah fo dia Ny iny moa mahafinaritra anah nantsoina avy amin'ity hatrany ny croix rouge nanenjika anazy naka Nenlah anazy ty teo. rivotra mivoaka fahafiry. Manenjika ahoana lty? Nantsoina ny croix rouge hoe Ah avia ah. aty fa mbola misy olona velona ity satria ry zareo nieritreritra hoe fa maty daholo le olona teo. Hono Bandiakama, rivotra mivoaka fahafiry ny lahy ty? Ah, tsy haiko Fahatelo. intsony. Fahatelo ve tsika izao? Fahatelon'ny Bandiakama ve ty? Fahatelo ty? Ah, fa mahafinaritra hoe Fa ny zavatra angatahana isaky eto, ny ny hoe zavatra tsy rivotra hitan'olona tamin'ny mivoaka, sary a. Ohatra hoe Bandiakama manao Jackson mba angatahana rehefa avy eo. rivotra mivoaka mahafinaritra, Dia isaky ohatry ny ny, tao am-piasana. tsy izaho mantsy Larissa fa isaky ny rivotra mivoaka dia mamoaka kiraro vaovao i Bandiakama. Tsara ilay Aleo aloha kiraro asiana an. fa aleo aloha Asiana asiana sary indray. selfie miaraka amin'ilay. Asiana sary indray. Ohatrinona lesy iny Bandiakama? Anareo aza manontany an'itony amin'ny ariary a, fa tonga dia misy mitaky trosa eo nge za. Iny le 42. Hay ve tany Afrika Atsimo iny e! Tany Afrika Atsimo! Misy mitaky trosa hono Misy izy. mitaky trosa eo raha vao misy manontany an'ity amin'ny ariary Hay ka hitako mora nahita kiraro ohatran'iny i Bandekama any Afrika Atsimo fa any Afrika ny pointure ny lehilahy manomboka 46 miakatra. Kirarom-behivavy zany iny. Iny any e. Na iny le mora kely satria tsisy mividy Tsisy mihitsy. mividy kely tongotra kely. Mijery koa nge le raim-bozy e. Loza Tsara koa ty. lesy le an'la. Zao lesy nanafarana an'la hoe mba tondray le 42 zao mbola. Mbola ho any ah. Fa raim-bozy nga 42? Eny tompoko. Aleo ary aloha dokam-barotra e. Nga raim-bozy efa 65. Hay. Dia rehefa dokam-barotra dia ataovy alefaso eto e. Ary maninona ary ilay olona tsy mivoa nefa fantany fa be olona be eto. Misy setroka be kosa. Fa maninona ity fivoriam-pokontany ny ataoko havia foana ny feno voalohany. Misy foana ka. Misy foana. Ny fotoana. Ohatran'izao ny tany am-piangonanay tamin'ny Ah, vakansy. vetivety, misy ny antso avy any, miantso antsika rehetra izay miantso a. Efa pub moa ny any amin'ny onjam-peo fa ho antsika ato hisy micro handehandehana rehefa avy eo a. Ampifandimbiasina amina antso izany e. Dia ampifandimbiasina amina antso, raha maneho hevitra ianareo dia afaka miresaka mandritra an'izay fotoana Ie. izay. Fa roa minitra ihany Ao ve amin'ilay aloha? Sultan misy lasopy a. Roa minitra ihany e. Ho andramako rehefa avy eo. Ay. Etsy amin'ny Presto Louvre dia misy wifi sady afaka miasa, io no atao hoe co-working, izany hoe makeo ianao a, dia misakafo sy ny sisa ianao fa mahazo wifi milalalala be ianao. Ny sakafo ato dia tsara ny manandrana azy, ary toa tsisy an'le le le vary masiatsiaka ato, tsy ato ry zareo e, nefa tahak'izay tato aho tonga dia nihinana. Teo kaloha tio anareo izay mbola tsy tato tsy sakafo eo akory a! Hoe misakafo anao dia voky dia ao kaloha! Mpihina vary eh! Nga tsy ao anatin'le sakotra laty le Le zavatra? Hay ve? Aana ny ao Suisse. Saucisse. Ao io kitapoko io aho dia atolotra anareo a! Satria efa roa taona izay ny sac au dos-ko no simba. Dia izaho izany exigeant be amin'ny endrika sac au dos a! Fa io ity reven'ny cowboy a! Raha inlaisany hoe firy ny fermeture sy ny poche secret an'io? Ah tena tsy de. Oragote e. Raha misy bandy manendaka teneniko hoe misy un million ariary ao tsy hitany lty a. Misy bandy Satria ratsy mangataka rotehiny farak'izay. Misy bandy mangataka ohatran'ity ato. Mankasitraka Ity Herisoa. ankavanako ity. Ny am- fandimbiasana ange no nanaovako an'iny ho an'i Rivotra. Ampifandibiasina. Misy ange any amin'ilay kitapoko taloha. Jereo any Misy ange andraso jereo. Jereo any fa anatin'ilay fermeture Fa fahenina. mahafinaritra ny vesatra ilay izy. Hein? Sady karazany Tsara masesa. le ny antony mahatsara an'izy an. Eny e, mahatsara an'io zany an, mavesatra kokoa izy dia tsy ahiana voadodona dia lasa fa izy mipetraka Misy anka. tsara foana. Andefaso an'ilay message MP ako amin'ny Hoe aza adino ilay hafatra. Hein. Kay tsara le café tetsy ry bandy akama. Ah, somary aloha, somary aloha. Ah, Mahery le ty le Ay izy. moa un café au lait. eh. Efa naloa Ohatran'izao tokony paozinay rehefa pub. Samy miresaka amin'ny sipany daholo. Fa misy zavatra Eh, tsy tsisy asehonao kotikota anah. izany ah. Ah, ny Afrika Atsimo daholo miantoka an'io. Rantsa, rantsa, rantsa. Fa rahoviana le miaraka amin'ny randy? Randy Afrika Atsimo. Efa lasa any karapanondroko ah. Fa atao inona iny e? Any tsy efa misy anarantsika sy karapanondro. Ty lesy bandy akama. Elah lesy mpanangona mpamory hetra. Ah, mandeha tsy tapaka eny e. Zay ho ana ah, tianay nareo e, tsara tarehy daholo eo. Kopa-tanana e. Mandeha tsy Ohatran'izao tapaka ny zany anaty izahay Facebook rehefa e. ao anatin'ny dokam-barotra. Kopa-tanana ho antsika Misy son any a. koa. Ny feo zany any amin'ny Facebook ny son. Ao asio pub rangaha fa le Facebook lasa tsisy pub. Satria pub mandeha aty, pub. Ay. Ay Te ve- hihinana KFC Ah. za zany, an? Ay moa tsy mety ty zany tsika. Fa fa izahay mbola mandeha Facebook e. Kosy Molly, kosy Molly, kosy Molly. Aa. Ela ve ianao tsy nirevy Molly? Ah, tsy nanao kosy Molly? Aleo Molly vao mikosy. Fa milay Ao be fa tena page tompony. ao page inona ilay Facebook io? Ao amin'ny page RDJ direct. Atao tebany RDJ. Ah. Iza no lazain'i Lazatra an'izany? Za zany tokony mitsangana zao de mandeha any amin'ny toilette. Lavitra be ilay toilette. Bodo ah! Angalao kaopy ah! Be a! N'inona e? Efa aty amin'ny La City kosa ve rangahy dia mbola côti-côtale e? Mba manala baraka lesy le azo. Enao zao le sultan Sao dia verin'ny lava misy an'le kafe anatin'le le le seau mandehandeha iny ary aty tsisy Tsika androany an'ireny aloha dia aty. na maty noana na maty voky ah! Efa Rehefa niteny ny ratoandro hono tompon'ny zany ny radio hoe mpiara-miasa dia samy hafa mihitsy ny mifidy revy aty. samy mifidy alainy. Mba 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 mahareta letsy e! Le Ah. baba! Le baba! Tsisy WhatsApp e? Tsisy. Ay. Ah. Ny ahy aloha efa nihinanako ny telo amin'ireo a. Ela be lahy tsy hitako kay eo. Tatsinananana no tena tsara foana hozy ako a. Hozy ako. Raha ho antsika. Ny ny zavatra aigre doux na ny mamy masira ataon-drareo sinoa na japonais na vietnamiana izay misy. Ny zavatra nohaninay farany dia atao hoe bonjook japonais ity a, tena tsara. Nefa le izy Koreana mamy ny masira. bonjook. Mamy masira. Fa le lakozia manko resahantsika ihany le hoe cuisine chinoise a, cuisine vietnamiana, cuisine koreana, cuisine thailandaise a, tatsinanananana daholo ireo. Igny Fa ny tsy zavatra tiako mampalelo igny. ahy rehefa mihinana amin'ireo le cuisine anankiefatra karazany ireo Tsy a, tiako ireka itsika zakainao gasy dia farany manana igny. cuisine tatsinanana na fandrahoana tatsinanana fa resy lty tsika. Ra, Ya. resy ara fisehoana. Resy ara pisehoana. Le Satria amin'ny cuisine ankapobeny thaï ampitahiko amin'ny na saina tsy miangatra le zavatra andrahoantsika gasy amin'ny fomba tatsinanana. Resy tsika eo amin'ny fikenakenana an'ilay izy zany. Nefa tsika tsy mahatakatra cuisine europeana amin'ny karazany Manaiky koa. zay, Ny manaiky vary zay. sy laoka antsika dia tsy labellisé. Ny vary sy laoka. Nao le Zay kosa. Verina tsika. Appel 033 Tafiditra zany 65 zao. 00 966 032 32 05 266 034 30 87 966. Ho anareo mpihaino a, mbola tsy eo izay vehivavy izay. RDJ. Mbola tsy eo izy. Fa velona soamatsara Ho avy eo izy avy eo. Ivandry Ta- tsika. ah, Ho asehonareo tao daholo ny endriny. Tsy ampoizinareo mihitsy. Misy fan- mi- atao atao mifandimby ny eto amin'ny toerana sy ny antso a, dia tsy misy ny WhatsApp amin'ity androany ity. Tsisy WhatsApp. Ah, mankasitraka ny firariantsoa maro be aloha zany, misaotra manokana ny I namana Godard. foana iny. Hein? I Godard Ay, ankasitrahana God- manokana. Kopatanana Godard. Godala. Kotara. Tsy zany Nekely Godala. lery any lasa Ah, Kotara. merci lesy Godard. Mankasitraka lesy Andefasako Godard. hira rampy ianao namana. Ia. Ah, Merci ko. Raha mbola tsisy ny antso dia alefa Mankasitraka ny amin'ny président micro. koa. Iza Aleo pointure alefa firy olona ny aty micro. Afrika Atsimo? Mankasi- 42 daholo ireo. Kopatanana Yanitra Rasolonjato. Ia, merci président. Rehefa tsy mbola misy ny antso an- any a, dia ny olona eto afaka miresaka manangan-tanana dia amena micro a. Rehefa mbola tsy Dia- tafiditra Raha ny misy antso zavatra avy tianareo any. Hajaintsika foana ny 2 minitra aloha. Ah, Fa rehefa tsy Ahoana, resaka Pauline? ianareo Dia. Zay a. Ma miresadresaka nareo na manatsafa anay fa tsy afaka manontany koa nareo hoe iza le Pauline sy Jean Jacques. Aorianan'izay ianao a, aorian'izay. Miarahaba tompoko. Salama e. Kay. Salama tompoko. Allo. Manao ahoana Eny e? tompoko. Salama tompoko. Teny ve? Eny tompoko, mazava tsara. Allo. Eny tompoko. Efa tafiditra ianao. Maheno ve? Afaka miteny e? Maheno Mazava. soamantsara. Eh, miarahaba ny rivotra rangaha, miarahaba ny Tafiditra RDJ voalohany. amin'izao tsingerin-taona naterahana izao a. Dia mirary soa dia fahombiazana rehetra. Fahombiazana sy fahasalamana ho an'ny mpisehatra sy ny tompon'andraikitra rehetra izany e. Mankasitraka. Mba ho hitombo laza ny anantsika. Fa momba an'le misy ohatran'ny lohateny kely teo le ohatran'ny lohahevitra kely teo le hoe re hoe ahoana hozy izy Gottlieb le hoe caméra a. Le tiana tenenina zany tsika de tsika ohatran'ny tena tsy manana résultat. Sao na Goty a? Ah, za mahita statistique fotsiny ny antoko Eh, miteny tsika an'izay. lasa ohatran'ny tsy manana résultat mihitsy zany tsika amin'ireo zavatra rehetra rehetra e. Fa misy an, fa Lany tsy tompon'andraikitra proportionnel. n'inona. Vidiana ny caméra nefa tsy misy résultat. Mba tokony tsaratsara aloha hoe raha hoe manana mba miandry tompon'andraikitra kely tsika mba hiakatra hiakatra an-tsehatra mba hijerevantsika hoe inona avy ny résultat mba azontsika fa vola amina milliard ange ireny zavatra ireny e. Vola amina milliard volam-bahoaka nefa ny ohatran'ny raha enga anie enga anie tsika mba ho diso an. Fa mba enga anie mba hoe tokony hitondra résultat ho antsika ireny amin'ny resaka fandriampahalemana indrindra indrindra fa tena efa mijaly loatra ilay vahoaka amin'izany zavatra izany. Dia hoe matimaty fotsiny ny olona nefa ny zavatra tokony ho hitan'ny caméra ireny. Eeh dia mba hoe hoe antsointsika izany ny tompon'andraikitra mba ahafahantsika hoe hoe mba hoe maheno tsara hoe aiza ilay résultat araka ny tenin'i God teo e. Hoe inona ny résultat an'ilay zavatra napetraka ireny satria volam-bahoaka no nialantsika an'ireny. Zany amizay Eny ohatrany ary, tsy mankasitraka. Ny Tena vokatra. hoe misy le izy a, misy a, fa tian'ny olona hisy kokoa e. Hoe tsy Ny lavitra loatra ny procédure ahafahana manao lecture an'le caméra. Ny D'ailleurs le vokatra caméra ny ramose olana a. am'le izy koa a, voafafa le izy raha vao tsy tsy misy fangatahana mandritra ny, raha ny fahalalako azy a. Ny vokatra ramose tsy horakorahana aloha izy io. Eny Tsy ary e, horakorahana io. ho an'le ato an-toerana le izy miarahaba ramose a. Non, c'est oh letsy a, oh letsy a. Tsy mandeha Oy, inga, tsary tsy manao mandeha. lahy, mijanona lahy. Ah, mijanona lahy, tsy Velomy mandeha le le izy. micro fa tsy mandeha le micro. Tsy Le micro, le micro. tsy an'lah ny hadisoana ka. Ny vokatra azon'ny caméra de surveillance eny arabe a, tsy horakorahana. Tsy hanaovana rapport tous les week-end na tous les fin de mois hoe noho ny asan'ny caméra de surveillance eny arabe a, dia tratra i Aa Pauline sy Honorat eh, Fanoroka teo tsika ambodin'ny tsika kosa ange mahafantatra ny any ambadiky ny rideau e. Inona ary ty ataon-dry Tsika Pauline tsika ity? tsy hoe andeha hitantara eto amin'ny rivotra eo drao drao Aiza drao. izany Ao, zaka e? Miarahaba ny Nefa Bolo. Pauline. Zay. Miarahaba ny RDJ zany Manao nahatratra ny ny tsingerin-taona. Zay mihitsy. Zay ve ohatr'izao ny tarehan'lah Fa le. inona moa? Asa. Ny fanehoan-kevitra zany mankasitraka an'ilay fandaharana vaovao zany ve dia tsy hay satria hitako hoe misy thème aborder-ny zareo tsy dia hita loatra amin'ny fandaharana hafa dia nisy thème zay moa zany sady tiako hatsipy any amin'ny goty ilay resaka hoe karazana humour zany thème atao dia raha ny ahy manokana Karazana zao inona? Humour, zay zany le thème hoe inona avy ny ny humour fantatrareo sy ohatr'izay, de nenah zao somary humour absurde no tena hoe mahaliana anah le resaka hoe Chuck Norris sy ny Zlatan ireny, Nenah tsy zao haiko raha hoe humour mania anah zany de zay miala de re. de nenah zany zavatra kely ngambany androany fa ty tiako mba atolotra an'i Larissa ty fa Oay mety le hoe tsy de ahoana koa ilaina le le izy amin'izao ririnina izao fa Dia zay dia vao mba tarehin'lah vita. sady Fa manina ty ohatran'izao misy ah Larissa no fanavakavahana omen'lah ara-tsaiko loka sy ohatr'izany dia tsy izy mba a. mampalelo an'lah ve bandy akama letsy. Bandy Boaka akama letsy. efa lasa tany Afrika Atsimo dia tsy dia rarahina loatra. Mankasitraka Tena misy tompoko. fanavakavahana ara-tsexe Ay, mihitsy ny fa an'lah inona Raikitra ny ankanendaka rehefa avy eo. Billet makaiza iny e? Aller retour makaiza iny? Zay angamba ny Zao zao angamba ny hamaliako anao e. Ny fandaharana rivotra sy ny fandaharana rehetra dia samy manana ny hanitra ho azy daholo. Dia raha zavatra ho ataon'ny rivotra ve ny andeha ho ataon'ny zareo dia iza koa ny heno anazy? Fa samy manana ny azy ireo, samy manana ny hanitra ho azy a. Dia izy koa miezaky ny tsy hanao an'le thème le atao rehefa maraina fa manana ny anazy izy rehefa hariva. Dia za manainga anareo hoe henoy daholo le izy a. Fa ahitanareo zavatra samy hafa maro ao a, ny izay fandaharana mandeha rehetra amin'ny mankasitraka rangahy ramose a. Azon'lah le ohatran'ny hoe malahelo an'i Benja Ralibera Inona zao zay. le azonao teo? Atao jereny atao jereny tonton aloha sao dia misy bomba. Eny ary ramose, ramose a. Efa mahazo miteny ramose aiza le micro ny amin'ilay ramose itsy. Mbola tsisy antso dia alefaso, alefaso. Ah. Miarahaba ny fandaharana Rivotra dia miarahaba ny Salama RDJ tompoko. na nahatratra an'izao faha 21 taona izao. Eh, tsy voalohany izao tonga dia ataovy ilay izy e. Mpiantso ve ianao? Ho tratry ny ela, tsy dia mpiantso aho fa Mieritreritra an'ilay mpivezivezy feo ato amin'ny foana aho. RDJ, Herizo Ravelomanantsoa. Soa namana. Tsara e. Faly mahafantatra e. Mankao amin'ny fandaharana mifohaza koa no tena matetika sy tena mpandefa anao aho. Dia arahako daholo ihany ny fandaharana rehetra rehetra moa izany. Fa ny tiako ho tenenina kely izany an, dia manantena izany satria ohatran'ny efa misy fofompofony ilay televiziona izany. Kay! Ary ianao mahita ny tsy hitan'ny olona? Ah, henoko aty Tianao ny fofony. haharitra e ity. Dia maniry izany ho tonga soa izay an, satria mahafinaritra foana Eto, izany ny eto. hoe mahita mivantana ohatr'izao. Eto, eto. Dia mankasitraka indrindra tompoko. Eto. Ka zay nge rehefa raikitra le Misaotra télé dia zay tompoko. tsy hipoitra télé e. Ah. Larissa. Ah, alefaso mbola to- afaka teneno Larissa. foana. Ah, Ny Afaka zavatra miteny foana. adino kely teo fa Ah. anniversaire meilleur ami koa androany Faniry Ravelomanantsoa zay dia Lehilahy sa Sarah vehivavy? ah, bandy akamaka Ay, efa bandy hatramin'ny kay. septième eny efa vadiny Sarah dia Oh, mirary soa oh, an'i oh, Sarah sy Sarah. Faniry Sarah novina ty Ravelomanantsoa zany. vadiny. Sarah Ah. nanomboka oviana? Fanira. Ovina. Sarah nanomboka oviana vadiny? Tamin'ny herintaona ah tsy nisaraka Ah, zareo. eh. Larissa. Mankasitraka Tsy e. nisaraka izy. Le ho an'le aoriananao indray. Ny aoriana. Larissa, Alefaso. tianao haharitra ela be ve ty? Eny tompoko. Raha tianao haharitra ty dia ajanonao eto dia lohanao hetsiketsehina. Alefa ramose a. Ia. Dia faly miarahaba ny RDJ a. Fa manino? Miarahaba tompoko. Amin'izao faha 21 taona izao. Dia ny fanontaniana hoe ny rivotra kay amin'izao firy taona raha tsy madiso? Eo amin'ny 15 taona eo io. Ataovy 2009 le Dia kopa-tanana manokana ho an'i Larissa. Larissa. Ramose. Koa avy tonga ny Fa dada, misy dia miteny ve coucou zany e? maman Edwige, dia Ah? coucou de moral. Ah, marina zany do Misy moral. miteny ve zany e? Courage daholo zay moral mba omeko zao foana ny asa dia milay tsika e. Dia Saotra mirary e. soa ny mana moral sy ny botabotaka ny rehetrarehetra ao. Eh, Saotra Saotra do tompoko. moral. Saotra e. Do moral ka zany? Do moral Nao fa zany. tsy tafiditra kely aho teo fa tapahan'ny Kelikely do crédit moral nga izy do teo moral. azafady indrindra. Ah, alefaso ary, alefaso. Ah, kopa-tanana manokana ho an'ny do moral izay participant tena io mavitrika. Ho an torak'izay ihany koa i maman Edwige a. Mahita an'i Gauthier tao ohatra hoe mahita an'i Raganagana zay, misy mpijery film zay. Raganagana izy. Tsy efa maty Mitondra ve gana lery? io foana izy. Maty lery a? Aiza? Tsy efa maty Raganagana ty? Mbola ka. Efa Tsy mbola. zoky be fotsiny lery ihany. Efa nivadika dokotra. Angamba. Izy manao second rôle miaraka amin'i Bruce Lee ohatran'izany talohaloha kely. Ah, Dia tapoka am-panidinana koa teo. Ny zavatra voalazan'ny tompon'andraikitra ao amin'ny polisy moa zany dia hoe miasa le caméra ary tena miasa, tsy ela be zany ny manao an'le procédure fa mila manao fitarainana fotsiny ianao a dia afaka miainga le izy dia afaka jerena ny caméra. Miasa ary manao Marina. ny Tsara izay, misaotra tompoko. Tena tsara kosa izy tonga dia mamaly dia miteny ka. Miarahaba Zay tompoko. zay ny ilaina ange. Salama tompoko. Miteny Salama betsaka tompoko. kokoa kosa izy fa tsy hoe mangingina any fa betsaka ny zavatra ilaina caméra mbola tsy nampiasana an'izy fa le procédure ny ilaina fantatry le olona zany. Ah, Tairo alefaso olona e. fa rapida. Miarahaba tompoko. Ah, miarahaba antsika ato amin'ny RDJ zany a nahatratra an'ity fa Allô? Aiza zany? Aiza le izy mandeha, le aiza e? Ay ry. Salama. Allô? Eny tompoko, efa tafiditra ianao. Allô? Eny tompoko, efa Raisitsika tafiditra. Allô, miarahaba RDJ? Salama tompoko. Mafy be zany a. Alefa ary. Keo. Miarahaba RDJ tratry ny 21 taona. Eh, misaotra Salama tompoko. tompoko. Tohizo e. Tonga dia mitenena fa aza mihaino anay intsony. Mitenena Eny ianao fa tompoko. Zay, aza mihaino RDJ intsony hono ianao fa tonga dia miresaka Avy fotsiny. ety Tamatave le miantso. Ah, efa nirehitra ny jiro. Ah eh, ety Tamatave. Ah, tonga soa ny avy any Tamatave. Dia mba hanao kopa-tanana an'ireo bandy akama rehetrarehetra ireo e. Raha Erika, Honora, Goty, raha Rainibozy, le mec eo amin'ny lafiny teknika, Ia. bandy akama. Mankasitraka e. Efa Mankasitraka verina anao. tamin'ny alina ny jiron'ny Tamatave e. Ay, arahabaina zany. Mpandeha Nazareta nandeha avion mihitsy nakaniko. Zany ve? Nandeha avion mihitsy ny dibaka avy any Nazareta nilatsaka tany. Efa nirehatra. Amin'ilay lalana. Eh, dia arahabaina nareo zany. Efa nody ary izy. Zay lesy e, zay lesy Goty e, le gara ihany e, zay lesy ry le Mba maika e. hanao feo hafahafa fa normal be kosa ny feonareo. Manao na Miami. Sao dia hafahafa be le miantso ohatran'ny sady mijery direct mihaino radio dia ohatran'ny hafahafa be. Ay. Salut les gars! Les gars lesy. Salut les gars! Mampamangy an'i Heritiana lesy a, monsieur le maire. Averiko fa za nge no tenenina hoe migobogobony e. Heritiana anie monsieur le maire e. Nareo hoy reto mba migobogobony eto ampovoany a. Midridira eto ampovoany. Ao miandry a, Dia miditra mankasitraka amin'izay an'ilay Allô? Rakotomanga Ah, kely a. miarahaba antsika rehetra ato amin'ny Tsangana. chaîne zany a. Tsangana, zay. Ah, faly miarahaba antsika rehetra ato anatin'ny plateau sy ny eto amin'ny chaîne. Miarahaba ny faha 21 taona feno taona androany ny RDJ. Miarahaba Arahabaina. Eny Zovy tompoko. moa ianao? Razafindrabe Rado ny anarako. Mpiantso? Mpiantso? Mpieno fa tsy mety tafiditra aloha raha tsy izao. Ay, tafiditra ianao Kely zao. vola elah. Tafiditra soamatsara ny vatana. Ay, tsy eo amin'izay ara. Ataovy be dia Eny be tompoko. crédit an'lah Na zany ny eto. fangatahako zany a, raha mba mety aminareo, ao anatin'ny mpikambana club rivotra, hatramin'ny nalasan'ny président Lucien, tsisy mpitarika tsika, mba mangataka zany mba misy iray Ka zay mitetitetika ny hitarika an'io hitarika lasa. antsika. Dia ny anankiray faharoa, mangataka koa zany amin'le mba asiana télé amin'izay fa mahafinaritra be ny mahita antsika ohatr'izao e. Asio télé lesy eto azafady raha misy any e. Dia mba mivatana ohatr'izao amin'ny télé zany ny Zoky e, mahita anareo a. avereno kely indray mandeha hoe Asio asiana télé inona? eto. Asiana télé. Ame licence zay ary, efa henonareo zay a. Ie. Dia ny fahatelo manarakaraka izany sady hamaranana azy, Rovintsika indray no mivoaka manao Zoko. fitsangatsanganana. Ianao tsy teo tany amin'ny farany teo ko Ka tany ianao amin'ny ka ianao Palma. ianao zao efa mitsangana tsika efa mivoaka. Ia. Dia mankasitraka indrindra tompoko dia mirary soa ny fandaharana rehetra ato amin'ny RDJ, Misaotra e. indrindra fa ny fandaharana rivotra. Ela velona nareo, za koa tsy maty aloha. Misaotra tompoko. Dia misaotra anareo tonga maraina ohatr'izao a. Ah, Tsy tokony évident ataona- ozy ny fiteny a. Aty amin'ny La City izay averina ihany antsika mijery Facebook direct RDJ 96.6 dia hitanareo mivantana ny sary. Ho anareo mpihaino kosa dia mivantana ara-teknika avy ety amin'ny La City izay satria androany tontolo dia eto amin'ny La City izay efa hiara-hiasa akaiky amin'ny RDJ no anaovana mivantana ny fandaharana rehetra eto amin'ny radio. Dia miarahaba ny mpitantana ihany koa izahay a. Zay sady Misaotra e. Zay mitantana no mitantana. sady mitantana no tantanana. Misaotra antsika tonga teto aloha izany dia Mankasitraka antsika misaotra ho rehetra. an'ireo manaraka Miarahaba mivantana tompoko. ihany koa. Allô. Salama. Allô. Asio sary. Neny. Salama aby. Salama. Manakory ny ao Mangarivotra? Arahabaina etoana ny faha 21 taonan'ny RDJ. Manako be izany an. Ie. Tsy manenina ka. Eny Mangarivotra eny manakoako be. Ie. Dia dia ho ela velona ny RDJ a. Dia izaho koa mombako manana ny tenin'ilay ramose niteny teo aloha teo hoe tokony asiana télé tokoa e. Satria tsara mihitsy le mahita anareo ao amin'ny télé. Dia mba Saika mangataka mankaleo ny be raha vao misy sary. fitondram-panjakana mba asio télé roa ny RDJ fa tena be anie ny te hahalala ny ao amin'ny RDJ. Amin'izay aho mba miseho any koa fantatry olona hoe maman Edwige izay. Hay ve ianao no tena tianao ho hitan'ny Zay olona e? aloha e. Misaotra indrindra tompoko koa dia mirary soa antsika Malagasy aby manerana an'i Madagasikara sy ny any ivelany. Mirary fahasalamana tanteraka ho an'ny tsy salama rehetra n'aiza n'aiza misy azy, Andriamanitra anie hanasitrana ny tsy salama rehetra koa dia ho samy salama avy tsika Malagasy avy tsy ankanavaka e! Manerana an'i Madagasikara sy ny any ivelany dia trano atsimo sy avaratra izay tsy maleky alofana, Malagasy ray tsika, longo ray tsika, andao re hifankatia, andao re hifanohatoha tsy ho lavo e! Misaotra tompoko. Ahoana ry Honora zany matotoa tsy ho lavo zany? Zay re ka ty matotoa le le Andriamanantena. Matotoa tsy ho Matotoa tsy ho lavo. lavo zao. Ie. Hmm? Ah, amin'ny Za aloha. Mahafinaritra ty le hoe misy télé fa iza moa no miteny hoe hiseho tsika? Za aza manao an'izany Ho an'ny olona hafa le miseho aloha Salama zany. rangahy. Salama tompoko. Miarahaba tompoko. Miarahaba dia tratran'ny 21 taona. Misaotra tompoko. Ny raha olombelona moa zany, raha vehivavy zany 21 taona zany mbola virjiny a. Dia Tara. mirary anareo ho tonga lanitra e. Ohatranà taloha. Betsaka. Marina zany e. Zay ve? Zay ve? Veloma ianao e. Zay. Za tena niandry mihitsy hoe afaka baka. Zay vao niala savony. Ay. Ah. Fa nivadika gel anie, nivadika gel. Jery Salama zava-misy tompoko. letsy a! Ohatry hoe ino izao milalao téléphone izao daholo fa Salama mijery ô. za- Ya. Salama Ampidirina aty e. tompoko. Mijery an'ilay commentaire antsika. Alefaso Eh, ny aty e. ny ato amin'ny efitrano mbola misy. Ah, izay hiteny, Tenena e. hiresaka, hanome hevitra, Heno aho. ny ady hevitra tera-bary, Rainibozy tsy ahitana teny firy mba miteny Allô. Rainibozy. Tiako anie Salama. Tiako anie Miarahaba Allô. tompoko. Salama e. Allô. Ah, salama e. Eh, Ohatr'izay le olona le Allô. allô. Tafiditra ve? Hitanareo vatana amin'izao. Tafiditra. Eny Ya, tompoko. miarahaba anareo rehetra e, tafiditra ve? Eny tompoko. Anaona. Ya, Pasitera se miantso a, faly be mijery anareo mivantana. Salama Pasitera, fiadanan'ny De Tompo marina aminao. mihitsy le tenin'ny namana teo hoe efa mamofofofona le televiziona raha izao zavatra mitranga izao. Maimbo mihitsy izy ireny. Mirariana mba ho tonga tsy ho ela, ho teraka tsy ho ela ny televiziona RDJ. De mirary soa Eh, fa tena Pasitera mba kay teo izany. ho any fa tsy afaka noho ny antony maro samihafa rehetra, eo koa moa mbola hoe tsy tena fahatomombanana ara-pahasalamana. Ah. Dia mirary soa be dia be mahita ny salova-tavanareo rehetra rehetra ao an, dia tena faly sy manonona ny fiadanan'ny Tompo amin'ny RDJ mba ho ela velona mandrakariva dia mba hiparika manerana an'i Madagasikara sy izao Eh, neny tontolo izao ragoto koa mihitsy Larissa. ny RDJ tena irariana mba ho tonga amin'izany tanjona ambony indrindra izany. Ny bandy akama somary mba nitany kely aho fa somary mararirary kely ihany ny fon'ny tena amin'ilay resaka fanatanjahantena. I Barika dimy sy Fianarantsoa ve ry se tsy homologué? Satria tena ohatran'ny hoe mampalahelo izany rehefa mandinika an'ilay hoe vola ho lanin'ireo ilay club anankiroa izay andeha hisolo tena an'i Madagasikara amin'ny tompondaka sy ny coupe Afrika, tena tsy tokony tsoforohana ilay vola. Dia ohatran'ny mba mametra-panontaniana izany hoe angaha moa tsy homologué? Tsy mba azo atao ve ny manao raharaham-pihavanana amin'ny fifa sy ny caf ny amin'ny Barika dimy sy Fianarantsoa mba ahafahana mandray an'ilay lalao. Dia mirary soa, mirary soa fa dia ny Tompo hitaha anareo rehetra e, samy tian'Andriamanitra. Mirary soa Pasitera. Marihana fa na any ambonin'ny fifa ara dia misy pression mafy dia mafy mikasika sécurité a! Valiako Matoa ny avy fifa hatrany a. manindry ny caf a, dia ny caf manindry ny firenena fa tadidinareo fa ny éliminatoire can talohan'ny 2019 teny Vontovorona ny dernier match mbola homologué izy tamin'izay. Noho izany, le donne technique an'ny caf a tsy avy amin'ny tenany irery io fa nisy bêtise be dia be nataon'ny fédération tamin'ny resaka sécurité, resaka ara-bola sy ny sisa koa dia sarotorotony kokoa izy. Manahirana. Ny lalànan'ny caf mihitsy no miova zany ao anatin'ilay izy mahatonga an'ilay tsy homologué intsony ireny kianja ireny. Zavatra misy voalohany aloha dia Eny ny kianja tompoko. synthétique tsy azo anaovana Ao. lalao iraisam-pirenena Ny intsony. raha-vao izao tsingerin-taonan'ny izao fahaterahana e. Raha ny any am-pianarana Ambara zany Keo fa tsy tsy mety zany a. Ay. Miarahaba tompoko. Ao, alefa. Efa afaka miteny? Zay a. Zay. Aiza ianao io? Allô? Eny tompoko. Salama e. Teneno e. Ah, ny teletô na ny mitoto ny kitapo na ny mitendry gitara na tsy mitendry gitara. Ah, dia raha ny any am-pianarana izy dia dia afaka hifanadihana tamin'ny kilasy 21 ny rivotra fa tafiditra ny kilasy faha-22. Zay izany ny amin'iny. Dia ny rivotra izany mivoaka izany. Io sarina rivotra. Tsy nampoiziko hoe misy sary izany rivotra mivoaka izany. Misaotra letsy Keo a. Ny feony matetika ny olona zao maheno ny feony hoy lasa ny ankehitriny moa misy an'ilay atao hoe diffuse artificielle. Iny zany zao mety manome fofon'ilay rivotra mivoaka. Misaotra antsika rehetra e, dia andro mahafinaritra daholo. Yo. Mankasitraka amin'izay. Iza mbola tsy vita kokoa? Euh, efa vita kokoa daholo. Misaotra Sao dia anareo. misy te Charles hiteny eto. Kopatanana ianao. Ho antsika rehetra mpijery a, izay mitia fantatra, io Pauline itsy e. Io izany Pauline izany, iny. Ao, ay Jean Jacques, Jean Jacques, ay Jean Jacques. Misaotra Pauline. Jean Jacques, mba tsy eo Jean Jacques. Tolotra araka soa. Aboay Jean Zay Jacques. le izy. Jean Jacques manao casquette dia miondrika dia manome Verenako ilay tontolo zavatra ohatr'izao. nangatahan'i Pasitera teo, ny kianjan'i Fianarantsoa aloha Pasitera malahelo aho milaza aminao Fa fa mahafinaritra ny Mahafinaritra ny aty. Ah. tsy azo homologation intsony io kianjan'i Fianarantsoa io. Fa maninona? Satria ny fepetran'ny caf mihitsy dia efa tsy afaka intsony hanomezana an'izay homologation ho an'ny kiasana Raha tsy hoe ongotana teo dia kianjana hananganana zavatra hafa. pasam-bazaha izay. Hoe Fa ny atao hafa mety mihitsy. ho an'ny kianjan'i Fianarantsoa dia ny manamboatra kianja vaovao tanteraka. Be dia be ny fepetra takian'ny caf. Amina kianja ohatran'io, za nge tena miteny anareo fa sanatria an'izany fa i Mahamasina io koa ary ange efa remise en cause, Rainibozy Rainibozy, remise en cause ao aoriana Ary raha amidy e! Ramose Amidy a Daniel. dia gestion privée zany ny kianja Mahamasina amidy amina club a! Satria misy club matanjaka eto Antananarivo ohatra. Dia avy eo tsika manangana kianja anankiray tonga dia manaraka ny norme Zay ankafy amizao. ange le Ny olana kely mitranga amizay fotoana izay dia izao, ny famenoana an'i Mahamasina. Za mametraka tsara ho an'ny mpankafy baolina eto Antananarivo renivohitra, moa va isika samy manao fanamby fa ho feno tsika ny kianja rehefa ho ahodina ka hafanaina? Ny zavatra mitsangana anankiray nge nanandaniana vola be dia ahodina ampidi-bola e! Nefa eritrereto tsara fa tany Afrika Atsimo aho 2010, nanangana kianja enina izy, ny efatra bobongolo ilay fitia, anirian'ny tanatanamanga fotsiny, tsy feno mihitsy, zahako naka ny statistikan'i Mahamasina taorianan'ny fitokanana azy a! 40 pour cent maximum ny moyenne de l'année amin'ny remplissage amin'ny zavatra nitranga tao. Ny olona miditra ao raha manam-bola hividianana la bière, raha manam-bola hividianana sandwich, raha manam-bola hividianana crêpe, raha manam-bola hividianana rano dia olana be izay tao anatin'ny organisation, hany ka ny vola tany am-paosin'ilay olona vonona ny hipotsaka tsy tafiditra any amin'ny fédération sy any amin'ny fanjakana Noho ny antony inona? Satria ilay business plan an'ilay kianja kosa aloha, hoy aho, izay tokony hakana hevitra amin'ny mahay ara-toekarena, aiza ny jereko maharitra. Hevitra no Ny tiana omena mba hahafahan'ilay ny izy za hiodina. hiverina any amin'ilay hoe manangana kianja iraisam-pirenena, za efa nanome soso-kevitra omaly, Fa ary io maninona? soso-kevitra iraisam, be dia be ny nitovitovy fijery tamin'iny ilay hoe Dia maninona? mandra-pahatongan'izay ho mpatongany sy mandra-pahan'izay mpahany, satria efa eo an-dalam-pike, eo an-dalam-panamboarana ny Carion ny fédération amin'izao fotoana izao, Jereo manokana momba ny Carion fa azo atao tsara ny mamadika an'io ho kianja iraisam-pirenena, manangana gradin manaraka Le ny bandy any Itaosy zany Mandalo kely any ve le jery autoroute? Carion. Mandalo eo ve le Atao autoroute naman'ny ry kianjan'ny bandy Barea akama? ve? Atao naman'ny kianjan'ny Barea ve? Atao naman'io stade Mahamasina io mba hialana amina toe-javatra Tracé ny ohatran'izao. autoroute ve mandalo akaikin'ny Carion sa tsy tsy Ah, tsy tsy mandalo. Lavitra le Carion ange amin'ilay Zay transport. mihitsy zay le teneniko omaly hoe le pratique an-javatra hoa jerena. Fa Ty hoe le misy bandy mantsy mipetraka man- ary. Misy miteny mantsy hono Ronora hoe Eh. rehefa tia hono le olona dia tonga any foana impiry. Mahamasina ary akaiky Ah. ohatran'ny tsy Eny hoa. feno tsika rehefa tena hoe Ka any. le ny olona Mahamasina raha Mahamasina tsy mantsy tonga an'le le olona. aa ma- misy marina ny an'i Eric fa misy marina koa nefa ny an'ny olona io tonga anay foana rehefa aty satria tsika raiso ohatra akaiky fotsiny hoe hanamboatra kianja anankiray any amin'ny faritra tsika ho avadika ho kianja manara-penitra Iraisam-pirenena dia tonga mba. Ao, asiana hira ary. Valana indray ity e. Dokambarotra ho an'ny. Dokambarotra ho an'ny any anaty onjam-peo an. Anaty onjam-peo an. Hirahira ho an'ny Hirahira ho an'ny mijery Facebook. télé. Ny taon'ity miherina 21 taona ity. Asa izay mba hoentiny Ahiko mbola hiverina Hitovy tamin'ny taona lasa ny zava-raketiny Nefa ny député efa voafidy Fa ny fanantenana Efa mihena mitsilopy Fa tsy misy fahatsarana Izay mety fiovana Efa zary nofinofy Hira zany a! Dia isaorantsika ry Dama sy ry Dada Fa taona maro lasa izay Ho an'ny zanaka aman-jafy Mbola tsy vokatra ihany Efa taona firifiry no nantenainy nitondra soa, ahi-dratsy no maniry, ny volo nihintsana avokoa. Mitombo ny faramandimby, Mitombo ny fahasolana. Ny tany koa miha-tery. Ny taona faly nifandimby mody marenina minia tsy mijery Manahy aho fa tsisy hiova ny omaly tsy hiova volo Toy ny fanaka eny an-drova tsisy nanombinana efa zary bobongolo Rahoviana e, rahoviana no hitranga Asa angamba atsy ho atsy No tongo be milanga Isika tsy ho lany fantsy Rahoviana e, rahoviana no hitranga Asa angamba atsy ho atsy No tongo be milanga Isika tsy ho lany fantsy Dia ovaintsika amin'izay ilay tonony a, rahoviana no Ho ajoro, asa angamba tsy hain'lah no ho tongo tsy miroro ho mora be ny jirama. Rahoviana no hijoro? Asa angamba tsy hain'lah No tongo tsy miroro Ho mora be ny jirama. Ovay Ah, misaotra ny mpamorona, Dadany namorona izay hira izay ah, mba hovaovainay ilay izy fa isaky ny anniversaire ny RDJ dia hirainay foana izay, ovainay foana ny tonony. Valambalany ity fa mamela ho an'ny mpitendry gitara. Tsy maninona ilay izy. Mahay tsisy mahay anao zany. Eh bandy akama mandihy Jackson sisa sao dia mba misy mozika. Miparitaka mahatonga any Australie le sary lah. Ledala no tompon'ilay hoe Kung Fu Mpandalo. Mahafinaritra lah bandy akama. Inona indray Milay le io? Gérard. Ah fa zay rangah mba maniry bandy akama mba andefaso sarin'i bandy akama tamin'ny mbola nisy volo. Ohatrany efa nisy an'izay e? Efa nisy ve? Tamin'ny taloha be an? Efa nisy an'izay. Omeko iray alina ariary letsy ialahy raha ohatra misy Efa sariny ohatr'izay nisy letsy. an'izay fa andraso aloha jereo Tsobolo fa. be ve bandy akama sa afro? Bandy akama tonga dia Mireille Mathieu. Mireille Mathieu ve? Ragoty a, Ohatran'ny batteur ny Kabsa. Asivy tonon'ny hira anankiray ilay izy teo. Dia rahoviana no hitranga, bandy akama lava volo. Tonga dia milangalanga. Ny tampon-doha I Larissa boribory. mikolokolo. Ay, azafady ary e. Mahafinaritra lesy lah bandy akama. Ah, ho antsika Omeko rehetra iray izay alina ariary mihaino ianao a, a. amin'ny Facebook no mandeha izao resaka ataontsika izao a, fa ny any amin'ny radio FM izany a dia dokambarotra ny any izao amin'izao. Aorianan'izao izany izao dia mandeha ny agenda. Misy vahiny? Misy vahiny rehefa avy eo. Hiakatra eto izany ilay vahiny? Ie. Mahavoa kosa lesy izay mivahiny androany a. Ndray Sady vahiny tsika hitan'olona rehefa ny avy eo ka. tavany nohenon'ny olona ny feony. Ataovy lafolafo le Aa. aloha. Efa misokatra zao ny grille haute etsy amin'ny Steak et Fruits de Mer. Miarahaba anareo ao e! Coucou Ary Tatiana. ny kopa-tanana dia mba mandeha mivantana amin'ny radio ianareo zany a, dia mba Za zalahy azonareo an-tsaina daholo. ilay tokony hatao e! Nareo koa tsy atoro a! Marina e! Amin'ny folo no fihinananay goûter a, dia efa Aa. azonareo any. Ia Hay ve ry. manana boutique ato Rainibozy e? Aiza zany? Io. Aiza? Ia. Boutique an'i Rainibozy io. Ee, ry zareo eny amin'ny Presto Pizza koa dia efa misokatra, fantatray hoe inona ny tsara indrindra ao aminareo a, dia Fa maninona ny vary variana mijery any lavitra? Hay itsy le rainiboly e. Fa maninona ny Dadabe a feno a 21 taona. Dadabe. Dadabe izy. Firy? Nilaza fa tsy azon'ny Ary tsy lalana. tafaantso teo ilay Dadabe sy feno Papa Laura. 21 taona. Dadabe feno 21 taona zay koa dia tsy azon'ny lahy. Tsy azoko. Nitenenana tamin'ny radio. Zay vao azon'ny lahy ilay izy. Zay mihitsy vao azoko. Ny lahy very ny 16 vao Ka mahazo dia dondrona alika moa ko maty atao ty. ahoana e? Eh, asio hira ihany rangaha. Asio hira ihany namana Goty a. Asio hira ihany Ary le le izy. feon-kira nalefan'le ry tamin'ilay zava dun dun dun. Inona Aza zany miditra kidodo? amin'iny Misaotra an'i ianao e. Mika hoeko. Misaotra an'i Misaotra Mika. Mika. Misaotra an-dra Volombava e, tamin'le Jackson Boys. Iny Fa zany izy tokony ange ho fetsy aparitaka izy. amizay. Asiana hira. Fetsy ange izy. Sady tsy efa tapitra efa hiditra hiverina l'antenne tsika zao. Ao. Asiana Tsy hira. maninona ka mety. DJ Denis. DJ Denis a. Aotsany Denis a. DJ Denis a. Ao asiantsika hira e. Raha mijery RDJ mivantana ny namana Andriana Ranaivo, Miarahaba namana. kopa-tanana ho an'ny namana Andriana Ranaivo ao amin'ny Zopanage izay anisan'ny mahafinaritra tany amin'ny festival dia ny rainay ity hira ity a. Ao anaty antenne. Efa mandeha? Ah, heverina. Ah, ok. Rehefa avy eo ka, aorian'ny amin'ny sivy mbola afaka Sady mandeha handray mivantana ny vahiny scène. tsika rehefa avy eo no. Ho an'ilay vandy artiste mitondra gitara daholo ialahy sy ny rehefa mankaty a! Sao dia efa misy gitara ilay tsy io a! Na vehivavy vato koa tsy azo kasikasihana. Mandray vahiny? Denis a, misy ilako an'lah. Mandray vahiny? Ie, velona Aiza tsika, vahiny? efa velona Mandray tsika. vahiny? Aiza Ah, vahiny eto zany izy ka, ambony? efa eto amiko eto izy rehefa avy eo fa eto amin'ny Slarissa eto izy rehefa Sao avy dia eo. Denis mivahiny ilay ty? Eto izy no, Avato, eto izy amin'ny avato asa. amin'ny ilany Serie avato. ambany ery. Avato eo ny Miditra raiso. Ah, vato izy Denis dia mihitsy rehefa avy eo vahiny ka. rehefa tonga eo. Fa Denis mandritra izany aloha vahiny. afaka mandeha foana ange ny agenda e. Mm. Agenda mivantana. Ah. Alefaso ny agenda alisany aloha fa za ange Ah. anao raha vao tsy Eny manana. agenda dia i Michael Jackson ho velomin'ny Mandresy G-Boys eny amin'ny Espace Nambinintsoa amin'ny heriny anio tahaka an'izao amin'ny alina 26 juillet zoma manomboka amin'ny sivy ora Aiza? alina eny amin'ny Espace Nambinintsoa i Michael Jackson ho Izay vokana velomin'ny vadiso. Jackson Boys miaraka amin'ny Mandresy izay manao ny endrik'i Jackson ho anareo mahita ny pejy Fa Mandresy tsy Jackson mihira. manao mihira tena mihira ary dia nandritra ny herintaona mahery izy nianatra ny feon'i Michael Jackson ho an'izay mankafy Michael Jackson na tia hijery fampisehoana mampirevirevy be dia tongava eny amin'ny Espace Nambinintsoa zoma 26 juillet manomboka amin'ny sivy alina. Billet efa azonareo jerena ao amin'ny Super Music I love you just be. Denis ty le vahiny e. 28. Efa hoe zany vahiny ka. Salama daholo aloha Denis reto ato vahiny e. amin'ny La City ireto dia salama nareo ato amin'ny rivotra. Ah, azavaina Ny any Denis. an-trano ihany koa. Denis, azavaina aloha. Ao Ahoana? anatin'ny fankalazana ny anniversaire-n'ny RDJ dia eo ihany koa nen'ireo DJ maro dia maro ireo. Misy ny Smile Party. Firy taona Dia DJ? 20. 20 20 izy taona. teo Denis. Ah, hein, 20 taona amin'ny Normal be zany. RDJ Steam zao. Satria mivady aloha zany DJ. le olona dia afaka herintaona miteraka. Ah, mazava. Eny ary ho eto ary Denis, ho eto. Ah, dia ohatran'ny mahazatra e, izany hoe 20 taona ny RDJ Steam ny DJ a. Ah. Ah, dia mankalaza an'izay koa izay amin'ity taona ity, vita baka izany amin'ity taona rehetra rehetra ity fa mahazatra antsika rehefa hoe Smile Party ah, vita baka ah, dia mifampitaona indray ao anatin'ilay Smile Party ah, Trio Vibes izay Io, ny Denis a. Ny amin'ity taona ity. Izany hoe dikan'izany mandeha tsitelotelo. Mandeha tsitelotelo. Izany hoe misy ekipa anaky eo amin'ny dimy eo izay a, fa mandeha tsitelotelo. Dinia. Misy ekipa a. Cinq fois trois. Mba mba hazavao tsara letsy hoe aiza marina tokoa lety ilay toerana fa nipetrahan'ny fanontaniana izay rehefa tonga tany an-tsena omaly a. Aiza ho aiza ao Satria elah ao anatin'io satria elah tsy nihaino ny fanazavan'i ao anatin'ilay Nefa efa kianja io. tsisy an'ilay rindrina telo ry Dada. Tsy na tsy Ao ambadiky ny nazavainy anona ilay izy tsy Honora. nihaino ny fanazavan'i Jean Tax elah. Nihaino aho ko za raha mbola niteny hoe ao ambany tribune officielle eny ozy de aiza Ah, ho dia aiza izao amin'ireo. ah. Ao ambadiky, ao am-damosina zany dia izy ao ambadiky ny tribune Ao andam centrale. ao andamosina io manko a misy Misy fametrahana fiara ie, anisan'io zao. malalaka be. Ah, zao ah, za za ry zalahy mba mitsasaingoka kely foana Salut amin'izany ary lesy misisika. namana. Za rangaha manoro ny olona mpankafy na film ho jerena na spectacle ho jerena na smile party a, aza tena miandry omena information any ambany ondana rangaha. Rehefa mba Ie. tena tianao ilay zavatra rehefa tonga eo Mahamasina rangaha ianao, Hita hitanao ilay foana izy io a. e. Zay mihitsy Dia aloha fa mba na izany miezaha na tsy izany mankany aza. amin'izay zavatra izay satria hoe raha vao tsy hitako mihitsy ny iray metatra an'ilay vavahady, za tsy ho any. Ka Misy manao matahotra an'izay mihitsy a. Androany ange Indraindray ny atao ny fampisehoana efa vitanay alahady a, misy olona mifanena talata, rahoviana moa lesy le spectacle an'laisany? Nefa ao anatin'le affiche misy daty, misy toerana, Tsotra kely misy zany e. ora. Fa atoro Dia zany zao ny e. olona hoe atoro ny olona hoe mankanesa ao amin'ny polisy. Dia anontanio hoe aiza no misy an'ilay izy. Eo amin'ny kianjan'ny Barea, tsy ao anaty bozaka a, tsy any fa aty ambadika Tsika mihitsy tsy no any. manimba bozaka Tsika mihitsy tsy tokoa manimba ry izy bozaka. omaly zay. Ah, Dia izao Zavatra hafa kosa ny any anaty bozaka e. Dia izao ny fivarotana ny tapakila any amin'ny Ticket Place, izany hoe www point ticketplace point io, izay ny ilay izy a, dia na ao amin'ny RDJ Analakely a, efa manomboka ny fivarotana ny tapakila io a, dia misy ihany koa ny lalao amin'ny Master Mix isan'andro manomboka amin'ny dimy ka hatramin'ny fito ora, amin'ny herinandro iny izany izao tonga dia efa misy ny appel miaraka amin'izay lalao izay fa tsy ilay ao anaty Facebook, ilay ao anaty Facebook izao efa mandeha ihany koa, mijereva ny pejin'ny Facebook ny RDJ dia ao misy fanontaniana maromaro miovaova ao isan'andro. Misaotra Dia izay ilay izy. Denis a. Iray alina ny vidim-pidirana. Ya. Izay no Le naika DJ tsy dia le DJ tsy dia mahay ao amin'ilay sa ity asaivo manao fandaharana hoe Master Bin. Tena reo Mahay kosa mahay daholo daholo. eo ka. Mahay be daholo reo. Ah, Mahay ray daholo alina eo. le izy. Ray alina Eny ny e, fa angaha koa vidim-pidirana. moa io roa alina e, ray alina ihany anie io e. Indray alina ihany io, Ya, dia ray dia alina ray koa ny alina ihany no fidirana. aloha. Ah, eh, tena mety zay Denis a. Mety zany. Ah, Ndana amizay lahy Denis a. ah, azo amena ohatrohatra amin'ilay trio ve? Trio. Raha tadidin'i Denis Ao anaty sasasasany. Facebook eo ihany koa misy. Misy Eto an'izay. zay manontany anako ao anaty Facebook ao. Zay- Ahoana ty ny reglage-n'ny leçon amin'ilay Mbola niveau tsy- anankiroa? Mbola ty Radine. Be, reglage leçon amin'ny Ohatran'ny niveau fomeham-behivavy anankiroa ahoana? ny fomeham-dehilahy. Ohatran'ny niveau anankiroa ilay izy a. Ohatran'ny Ah, manomboka hein. Misy ny Denis e. misy ah? Mampanahy koa no avon'ny lahy ty amin'ny fimehezan'ny lahy ty lesy. Fa ahoana indray? Fanontaniana ho an'i Denis. Misafidy ve le trio? Sa nofidiana? Misafidy ve aleo izaho Zay sy araka Anna ny sy Anna miaraka? Ah, le izy Atsapaka. nisy alors angamba ho secret anay. Any tsika tena mahita le izy hoe iza ary amin'ireto no tena miaraka. Izy izy reto bandy telo Ah, reto nga- ary nga- izy reto Hono bandy- ah. satria misy fanontaniana an'izay Fa mantsy angaha anaty ty misy tena Facebook. miaraka ao? Ah, tsy tsy miaraka any Io koa na. zany Tsisy vehivavy ity. Tsy Gauthier, tsy misy vehivavy coach ny koa zany RDJ izy io. Steam hatramin'izao. Ny Ah? Nefa coach ny zany no RDJ mahalala hoe Steam raha un, ohatra deux, ka trois, misy reto vehivavy mahay ao. miaraka, dia reto misy coach koa zany izy. Ah, ah. Boss ianao Tsisy Larissa a. coach aloha. Za za zao mpiaraka amin'le rony matetika Misy RDJ dia Steam. fantatro hoe iza no tena mpiaraka fa rehefa ao amin'le trio jereko a tsy miaraka le tena mpiaraka. Ie. Ary Samy Denis a, foana ary le izay. kofy rola mpiaraka amin'ny lalatsy ny kosika ireny. Azoko ny mahatonga ilay izy tsy ampiarahana. Matetika misy an'izany ange e. Le tena Le mpiaraka bandy tsy mpaka tafiaraka. tavoahangy matetika ambany reny aza ampiarahana reny. Zay be reny. Eny e, fa amin'ny faha 26 ny volana jolay izany hoe 26 26 Eo zany juillet. nareo mahita le le izy, le trio. Ah. Eo zany mahafantatra le Eo nareo trio. mahita trio. Smile Party Trio Vibes. Any ny fotoana zany dia 1000 ariary ny vidim-pidirana. Ataovy tsara aloha ny baka manomboka Milay ny lesy io alatsinainy vibe fa. e. Ndana aloha mifatoka Ok. amin'ny baka fa Mifatoha aloha. tsy zao a. Mifantoha aloha. Resaka baka ihany Denis a. Oka rangah mba ho matotra amin'izay le fikarakarana fanadinana. Zaho mantsy mba niteny an'izany omaly. Tena oka mba ho Avy eo manko matotra lasa amin'izay. Zao ve bise rangahy dia efa lavio ma- avy misy eo. miresaka sady hoe Teny misy mbola fuite zoma misy tsika fuite-na androany sujet a. anglais tamin'ny Dia BBC. alao mba hilamina. Eny e, rehefa avy eo Jereo le. miverimberina eo ihany amin'ny fandaharana rehetra rehetra eo fa ny amin'ny rivotra aloha izay ny vahiny anana teto. Teto zany Mankasitraka ah. Mankasitraka Denis a. Mankasitraka an'i Denis ny vahiny. Ho an'ilay Mandefa mahita rivotra ilay aloha zany sujet Denis. any a, tandremo a, fa sujet en anglais tamin'ny BBC ireny a. Sao dia mora kely, mora kely. Ie. Mahafinaritra Revy, be. revirevy mody masoandro a, izay iarahana amin'ny Mahaleo a, Samoela ary Lolo sy ny tariny a, ny fahavalo amby 20 ny volana jolay manomboka amin'ny roa ora sy sasany tolakandro amin'ny parking CCI Ivato ilay izy a, dia ahitanao afon-dasy a, kitonotono a, ilay Izy keo vaviny parking teo. iarahana amin'i Eric sy Honora ny fanentanana. Goty a. 30 mille ariary ny VIP a, 15 mille ariary ny réservation ary 8 mille ariary ny billet tso tsotsa tsotra tsotra. Ah, manahirana koa ilay manao solon'ity. Ity efa mivoa kosa razy a. Zay? Eh, dia efa afaka manjifa ny karatra io koa tsika na ny tapakila Grillade koa. ao amin'ny Super Music Analakely a. Dia afaka misoratra anarana koa ianao amin'le ao amin'ny page-n'ny Louveteau Company mikasika an'ilay fiarakodia. Dia efa Fiarakodia? mivoaka, efa nivoaka Hay, koa le fitaterana? le hoe navette. Ah, Dia efa nivoaka koa ny slipy, ndray, ny clip, clip ofisialy. Ny Johary Mirakitanantelo. Johary Mirakitanantelo ao amin'ny CCSK Antanimena ho antsika rehetra ato efa mivoaka ny tapakila ao amin'ny pejin'ny LH Pro na eny amin'ny Super Music Analakely. Afaka miantso ny 034 13 244 13 ianao. Ny fahefatry ny volana aogositra izy io manomboka amin'ny roa ora sy 31 minitra ny VIP, 50 000 ariary, réservation 40 mille ariary ary Teo ny rangaha atao an'ilay balcon misy hira ilay izy dia ataonao ilay 25 pub. mille ariary. Ao a, alefa. An? Oka aloha. Zava-baovao Johary no Mirakitanantelo ao amin'ny entiny CCSK Antanimena maraina. alahady fahefatry ny volana Lasa aogositra. Friperie, friperie. Aa, Ny zava-baovao dia fiadiana ny friperie. tompondakan'i Madagasikara eo amin'ny baolina lavalava XXL Top 12 dia mitohy amin'ny alahady ho avy izao. Ho amin'ny 9 ora dia ny championnat féminine na ny fiadiana ny tompondakan'i Madagasikara vehivavy, ny SCB hihaona amin'ny FTM amin'ny 11 kosa ny Top 12 lehilahy ka dia ny Uscar hihaona amin'ny FTBA amin'ny iray ora, ny FTM hihaona amin'ny USA amin'ny telo ora, ny Cosfa hifampikatroka amin'ny TFMA ny tapakila Raisy Camille tsy niditra 2000 nandalo ariary teto. an'ny ankizy, 5000 ariary an'ny lehibe, 1000 ariary eny amin'ny tribune hajao hatrany ny fananam-bahoaka sotsiomologio intsony ny kianja. Anà indray izao, anà indray izao, anà indray izao. Inona no lazainao? Ny sekoly ABC School, 67 hectares, dia manao an'ity ezaka ity ho fanomanana an'ireo hanao ny concours élèves gendarmes 79e cours andraisana zandary. Miisa 1500 be izao ny ho raisina izay atao ny faha 14 sy faha 15 ny volana septambra Firy izao raisina? ary manana ny Diplaoma bakalorea. Ho an'ny lehilahy moa dia tsy maintsy ao anelanelan'ny 20 ka hatramin'ny 30 taona no raisina ary mirefy 68 santimetatra mahery iray metatra raha Mba lava ohatra izy ka izany. lahy ary raha ohatra ka vavy dia mirefy iray metatra sy 63 santimetatra. Tandremo fa Ny faha 26 ny volana aogositra Un mètre izao firy iray no mivosa lehilahy? faran'ny fandraisana ny antontan-taratasy. Iray metatra Salama firy bandy Un akama. mètre 68 Niakatra Salama kosa bandy izy akama. zany. et Oh. un mètre 63 à toi de Un comprendre. mètre. Satria atosiky ny dadany. Aza 68 mangataka andro ary fa 63. izahay ABC School dia manao anao ho Niakatra tsara omana fa izay tsara omana ihany no afaka eo Niakatra ary telo santimetatra antsoy ary zany. antsoy malaky ok aloha bandy e. Ary antsoy malaky ary ny 0 34 67 333 77 averiko indray mandeha fa Eric manelingelina 0 34 67 333 77 an'lah bandy Mahafinaritra akama. letsy lesy ty. Niakatra telo santimetatra tompoko ny halavan'ny bandy afaka miditra zandary. Raha toa ka Niakatra ray met- ahoana? niakatra telo santimetatra. Satria Ray metatra sy 65 dimy izy amby teo. enimpolo izy tamin'izany Ah, androny. Dia niakatra telo santimetatra izy Tamin'ny izao. lananao. Noho ny chips. Za mbola lany foana hatreto e. Nataony io e. Nanao gendarme dia tsy lany ianao. Ah, izay ve azafady ary. Ah, Misy zanak'olona fohifohy ah, lava. eh. enina indray. Misy zanak'olona lavalava tiana ampidirina Ah, indray. Ty kosa zany a, ny fpvm Ambohitseheno. Miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Lasa Mitohy ny FPVM famarotana ny ticket fisarihana goavana, 5000 ariary ny vidin'izy io. Natao ho an'ny rehetra ny fisarihana, tsy manavaka finoana, loko, toerana, tsy manavaka fiaviana na inona na inona fa afaka mandray anjara daholo. Ny loka voalohany dia Hyundai Tucson, ny faharoa moto scooter, fahatelo laptop, ny fahefatra smartphone, Dia be dia be le ilay loka Tsisy ao a. bajaj? Eh, Tsisy bajaj. Hira misy hoe tsy manavaka Ny rehefa avy karatra eo. dia efa azonao raisina ao amin'ny FPVM Taninanandrano a, Alarobia sy Sabotsy, Espace Fefy Taninanandrano a, Erecom Andravoahangy Tsena, Remax by Gicom Andravoahangy Ambany a, dia Cyber Mib Ankadindramamy. Dia Ataovy ny adidy hananganantsika ny fiangonana vaovao. Hira misy hoe tsy manavaka hoe lty? A? Hira misy hoe tsy manavaka? Aty an-tany lavitra aho tsy manavaka. Fa tsy mety ve lty re? Tsy Forcing. manavaka e, tsy manavaka e. Aa zany hirana mpiandry ihany zany mpiandry gana ny Faty kosa ny an'ilay. Tsy dia efa tsy manavaka Ny zany. farany, i Henri Ratsimbazafy dadabe a, amin'ny fahavalon'ny volana septambra izao a. Ataovy ve lty feon'i Henri Ratsimbazafy? Tena tsy haiko a. Ay le ty lako le. Tena tsy voako. Somary atao a. Eh. Ary ry Tsimbazafy a, ohatran'ny mahery a, voahirana, Lily a, ao amin'ny CCESK Antanimena. Gotsiliaka kosa amin'izany dia manomana an'ilay seho izay ho atao eto miaraka amin'i Mahery. 30 mille ariary a, dia 40 mille ariary a, dia 30 mille ariary. Karazana zavatra anankitelo samihafa ireto. 50 ay le aza. Dia toy izao sy toy izao kosa ny fandaharam-potoanantsika amin'ity anio ity. Alefaso Larissa. Ie. Ho antsika rehetra izay mbola hoe tsy tonga ety an-toerana, hanentanana antsika, mitongava ety. Anino? Mbola hiakatra eo Ken, ho avy eo Mba hanetiko mihitsy ity amin'ity Iagrady, androany ity. Sonia, Mage 4, Codex, Rebelle, Arna, Stéphanie. Poubelle? Rebelle. Ee. Rebelle. Mahafinaritra foana ny mampiseho an'ity. Larissa, salady ao an-tokotaniko. Misaotra lesy Baronne. Nahita hira tsy manavaka hono le ty le. Ankoatry ny hoe ny fandaharana rehetra ihany koa dia Henoy miainga aloha le ety hira hoe tsy amin'ny manavaka aloha La henoy City aloha ty. Tsy Ifanao. manavaka hono le hira hoy sisy Baronne hoe tsy mahay manavaka io ô. Alefaso ary Larissa. Mahafinaritra ahy Alefa. letsy lesy. Ho avy eo Ken Iagrady. Iza koa? Sonia. Sonia. Mage 4. Mage 4. Codex sy Rebelle. Codex zany le miakatra ary amin'ny anona ary zany. Dia iza koa? Arna, Rebelle? oay, i Arna, i Iza? Arna ato, dia Stéphanie. I Arna? Aha. Niverina an-tsehatra i Arna. Ary amin'ny CCRI Dia miaraka Stéphanie amin'ny koa? Stéphanie koa avy. Manomboka Mahaleo, zao zany? Maro be ny artiste ho antsika rehetra, Manomboka rehefa avy eo. hariva mihitsy vao Raikitra mody. raha letsy e. Mbola rivotra? Kely kely, mamarana Ah, kely. isaorana foana ry Mahaleo izay ery amin'ny CCI izy miaraka amin'i Samoela sy Lolo sy ny tariny a. Ty ihany le hira irahantsika manana. Mihira daholo tsika, mihira ny any an-trano any a. Ny guitare-ko aza henoina fa juste mitarika fotsiny. Mankasitraka ny avy eo anivon'ny gendarmerie aloha nandefa an'ilay avis de concours a. Mila fanampiana ianao Raha misy tsy mety ny atao, tsarovy akia e, fa any ho any hisy namanao tena tia. Miandry fotsiny, miandry ny maso, hiandry ho kopain-tanana. Fa vonan-kijoro andraisin'ny ankaso satria izany no tena namana. Raha misy zava-mampahory ka mila tsy hahita tory, tsarovy akia e, fa any ho any. Misy namanao tena tia Mahantra sy oso mahantra harena Nefa kosa tsy tia tena Fa mifankampy satria tia Tsy mitady valiny Sanatria. Fa vetivety Fihavanana tsy rava ny tany Fa madio sy mamiratra foana Tsarovy akia e Any ho any Misy namana hatrany hatrany Misy namana hatrany hatrany Hivoaka ny tomobile amin'ny bandy akama. Tse papa. Ah miala tsiny amin'ny gitara mbola kaso-peo be maraina. Tsisy kafe hatramin'izao tsisy kafe. Kafe. Efa tonga Izahay sy bandy akama efa anao malamalama tatsy amin'ny solitany tsy hisolika fa kafe hatrany hatrany. Vetivety aloha sady mivantana sady mivantana amin'ny pejin'ny RDJ ho antsika izay hoe tsy afaka maka ety fa na zana tsy zany ary ny aloha entanina daholo ihany tsika hanatona ety amin'ny La City Ivandry La City. I sefo sy madama e. Ao amin'ny youtube koa zany afaka mijery an. Youtube. Iny aty sefo sy madama iny e. Ao amin'ny youtube an. Arahabaina ramose sy madama ny tale jeneraly sy ny filoha tale jeneraly tratran'ity averser ity dia ho ela velona ny RDJ. Na dia izany na izany ary ny sekoly l'abondance ery Amboditsiry ery dia mbola mampiditra mpianatra foana ary miantso mpampianatra ao amin'ny préscolaire. Efa fantatrareo ny zavatra ilaina amin'izany fisoratana anarana izany. Dia izay ny amin'iny. Ankoatr'izay, Larissa. Efa hoe mivalana hoa le gitara teo fa mba hoe nandeha am-pitiavana sy am-pahatsorana ve na. Mamerimberina kely ilay artiste ho avy eo Sao dia izy Ken, hividy. Iagrady, Sonia, Mashkatra, Codex sy Rebel, Arna, Stephanie, izay izany. Rebelle i poety rebelle zany? Mbola averina ihany amin'ireo seho izay henontsika teto a, na ny RDJ na ny Smile Party a, misy ny an'i Michael Jackson, misy ny tarika Johary a, misy ny an'i ry zareo miaraka amin'i Mahaleo sy Samoela sy Lolo sy ny tariny ery amin'ny CCI a. Mandeha be amin'izao fotoana izao ny fividianana billet mialoha, mandeha amin'ny ticket place sy ny sisa. Hanamora antsika ilay izy a, mila miroboka mankao a, dia sady matoky ry zareo mikarakara ao koa moa izany dia matotra izy amin'ny fanaterana billet, ny fikenakenaina antsika amin'ny resaka internet sy ny sisa. Ankoatran'izay moa dia azontsika atao ny mividy eny amin'ny toerana ivarotana azy mialoha, super music ohatra, na eny amin'ny toerana anaovana fampisehoana. Mizara mividy aloha tsika raha mety a! Raha mety satria misy ny olona tadiavina androany ilay vola hijerena rahampitso a! Tsisy tsiny amin'izay lafiny izay fa dia vidio mialoha. Tahaka ny an'i Michael Jackson eny amin'ny espace Nambintsoa a! Tongava mijery ireto a! Za tena miteny mihitsy eto, tohano ilay bandy kely Mahay be an'io zavatra io. Tsy resaka imitation ny ataony akory hoe dia tena ataotao fotsiny ilay izy an, fa tena ataon'i Lery tena mitovy tena mety be. Mivadika hanao virage à 180 degré. Andraso aloha ary aloha alohan'ny viragen'lah, alohan'ny viragen'lah, mankalaza ny faha 60 taonany ny ny Cité Ampefiloha dia hisy ny fety goavana ny 17 18 ny volana aogositra ho avy izao dia fety be izy io fest Fest Ampefiloha no natao ny anarany a, fest avy amin'ny hoe festival fa tsy hoe fiesta. Dia misy artiste be dia be ao, misy zavatra be dia be mitranga ao amin'io fotoana io. Ny karatra dia tsy amidinay mihitsy satria gratuit ilay izy. A? Any e? Mety izany e? Eh, tsisy karatra amidy fa miditra. Karatra dia tsy amidy mialoha eny amin'ny toerana tsy mahazatra anao. Le virage. Alefaso Tena amin'izay tonga dia virage le ny lahy. Mandinika an'ilay publireportage-n'ilay lalana mikodana aho a, dia tonga dia mifandray amin'ny lalana mikodana tena izy, dia hozy izaho hoe tena aza hita ka eto Madagasikara indray nisy voalohany an'izany hoe fa lalana mikodana io, mbola sandry lerony ihany no mijanona any anatin'io, dia rehefa tenenina amin'izay hoe tsy azo ijanonana io ty e! Ah, misy fanazavana kely fotsiny aloha izany Sarety an, ny izay tena ampi- grave. ampiantsika ry zareo mpamboatra a. Ny atao hoe autoroute a, dia toerana andehanana mafy izy voalohany indrindra aloha, misy fefy izy mba tsy hisian'ny Fa alika sy ny io olona sy an ny kisoa mbola miampita. ijanonandry Ary ny lerony io. ankoatran'izay, ny ny autoroute dia misy atao hoe break voie de breakdown ny fiantso azy. Izany hoe raha sanatria ianao vaky pneu, raha sanatria ianao Dia en mivoaka panne ery amin'ny dia sisiny afaka ery. maka sisiny ianao an, fa taritinao araka izay eo izy. Misy aire de repos io na fijanonana. Ny mandeha amin'ny autoroute dia farafahabetsany adiny roa ny chauffeur anankiray, na semi remorque io na bus io na taobila tsotra, dia tokony mijanona izy mandritra ny folo minitra. Hisy an'izay io toerana io, tokony, tokony misy. Raha mifandray amin'ny route nationale izy dia afaka mifandray soamatsara mihitsy fa miala eo izy avy eo, miala eo izy avy eo fa tsy miverina mankany akory. Sinon dia iny ilay autoroute. Ojo ry leroa Iny rehefa hatreo iny tenenina ihany. amin'izany. Ah, fa mbola ho avy eo foana ny sarety e. Zany fa leo va ry ady gasy Mbola any ho avy eo tena ny sarety, dia ho avy eo ny bisikileta, dia ho avy eo ny moto a, dia hisy bajaj a, Dia dia rehefa ataontsika avy eo. Gastoroute ny anaran'ilay izy raha Zay ohatra ka no izay hitako. satria satria tao anatin'ny 66 kilomètre, ah, tao anatin'ny 64 kilomètre zany a, dia izay vao nisy, ah, tao anatin'ny, ah, ok ihany. Tsy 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 daty ity iny e. Eny amin'ny autoroute iny anamboarana an'ilay kianja manara-penitra milay be ry Bandekama a. Ah, Fa mahavita anankiroa ilay budget raha ohatra ka a. Za zany. Aa fa azo solaina ange ny Zao a. vodivorona dia atao manaraka Tena izay mety sa mitaraina ahoana ny daholo ny mpitatitra ao amin'ny tena lasa tsy omeko tsiny ihany ry leroa raha miketriketrika an'ilay saran-dalana ry ty ry bainina. Zay anie ho'a nefa noteneniko Tena lasa tamin'iny satria e. zao lalana dix lalana dix Manararaotra heures kosa kanefa. ah non za nge tsy mandà hoe misy Kanefa ratsy koa le lalana nefa le dia lalana tsika mba mianakavy jereo. foana io. Mampalahelo ihany koa le taxi brousse. Lalana adiny valo lasa adiny 12. Dia lalana roa adiny Lalana 12 lasa adiny adiny 12 lasa 16. 16. Dia Tena eritrereto normal le ihany namanay ry mitondra leroa ny raha ankizy a, miketriketrika an'le andeha izy. hanao vacances any Foulpointe izy mianakavy, 12 izy niaraka tao anatin'le sprinter, Tsy tonga tany Foulpointe izy mianakavy Tompoko dia lahy sy nody. tompoko vavy hatreo fandaharana rivotra veloma tompoko Roa tapitrisa ny budget-ny hatramin'ny hofan'ny tomobile. Tsy tonga tany izy. Tsy tonga tany Tamatave akory izy mianakavy. Ao. Ao mahazo miteny ratsy amin'izay fa tsy direct.